Nazareta. Tratran'ity andro anio ity indray tsika. Aleloia. Hivavaka tsika metraka amin'izao fotoana izao am-pelatanan'ny Tompo. Hivavaka tsika hisaotra ny Tompo lehibe satria mbola nomeny tombon'andro narovany, notantanany, novimbininy. Anoloana ny loza samihafa dia teo ny Tompo nomba antsika. Amen. Ka hisaotra ny Tompontsika lehibe indrindra satria Izy no miaro antsika. Izy no mitantana antsika. Amen. Vavaka antsika Tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, misaotra mankalaza Anao. Satria mbola velona aina izay Jesosy ô narovanao tamin'ny loza maro samihafa. Notantananao Jesosy ô manoloana ny fakam-panahy, manoloana ny loza Jesosy ô, eo Ianao nitantana anay, eo Ianao niaro anay. Ilay Mpanjaka ny mpanjaka, ilay Tompo ny tompo. Misaotra Jesosy ô satria mbola afaka izay Jesosy ô mihaona eto indray amin'ity andro androany ity. Misaotra amin'ny fahasalamana omenao, ny tanjaka omenao. Misaotra Jesosy ô satria noho ny fitiavanao sy ny famindramponao mbola mato izao anay. Mbola mampijoro anay, mbola mampitraka anay. Dia noho ny Ianao ilay Tompo Mpanjaka mahery Tompon'izao rehetra izao. Ianao no mbola mampijoro anay Jesosy ô. Ianao no mahavelona anay tsirairay avy. Misaotra Anao Tompo ô, satria Anao ny aina, Anao ny fetra. Maro be tokoa naniry ity andro anio ity nefa tsy afaka. Maro be ny nangetaheta nefa tsy afaka. Fa izay manokana nomenao fahafahana Tompo ô. Izay manokana Jesosy ô nomenao fotoana Tompo ô. Ka dia misaotra midera mankalaza manome voninahitra ny anaranao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao. Misandrata ianao ilay Tompon'ny Tompo, Tompon'izao rehetra izao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra be famindram-po. Mankalaza Anao izay, midera Anao izay, manome voninahitra Anao foana izay Tompo ô, amin'ny fiainanay rehetra, amin'ny ataonay rehetra, amin'ny alehanay rehetra. Ka dia misaotra Tompo ô, fa Tompon'izao rehetra izao Ianao. Misaotra Tompo ô, fa Mpanjakan'izao rehetra izao Ianao andolian'ny lohalika rehetra. Ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anoloanao. Ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anoloanao. Ny lela rehetra dia midera ny anaranao. Misaotra Tompo ô, fa hanambara ny hatsaranao indray izay amin'ity andro androany ity. Hanambara ny voninahitrao indray izay amin'ity andro androany ity. Saotra dera laza Tompo ô, no atolotra Ianao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Tompo malala. Amen. Amen. Andeha hifona antsika hanantona an'i Jesosy amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapony. Ianao mahafantatra hoe inona ny zavatra nataonao nampisaraka anao tamin'Andriamanitra. Ianao mahalala hoe inona ny zavatra nataonao nampisaraka anao tamin'i Jesosy. Haleloia. Mety tamin'ny fiteny, mety tamin'ny fihetsika, mety tamin'ny fitondran-tena, mety tamin'ny fo, fisainana. Haleloia. Hivavaka antsika. Tompo Rainay tsara indrindra, mbola manantona Anao izay mibebaka, manantona Anao izay mifona, satria mpanota tsy mendrika Jesosy. Miovaova izay amin'ny fiteninay, amin'ny fihetsikay, amin'ny fitondran-tenanay. Tompo ô, mifona izahay, mifona Tompo ô, amin'ny tsy fahamendrehanay. Mifona Jesosy ô, amin'ny fahotanay. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny fiheveranay. Maloto ny fihevitray, maloto ny fijerinay, maloto ny fandrenesanay. Maloto ny teny aloakan'ny vavanay. Mifona izay Jesosy ô. Ny amin'izay niraisin'ny tananay nalehan'ny tongotray. Mifona Tompo ô, fieritreretana maloto, fijery maloto. Mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Jesosy ô, hankany amin'iza moa izahay? Iza moa no hatoninay afa-tsy Anao? Iza moa no hotadiavinay fa tsy Anao? Ianao ilay mpamindra fo sy mpamela heloka. Ianao ilay mpamindra fo sy mpamela heloka. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Mifona Jesosy ô fa mpanota. Mifona Jesosy ô fa mpanota. Mifona amin'ny fahotako rehetra. Mifona Jesosy ô ny amin'ny fieritreretana. Mifona amin'ny fomba fijery tsy mendrika. Mifona amin'ny ela mandainga. Mifona Jesosy ny amin'ny fieritreretana, ny amin'ny fisaintsainana tsy avy aminao. Mifona satria mieritreritra ny zavatra ny tany foana izay fa tsy mieritreritra ny zavatra any ambony. Mifona mibebaka Jesosy ny amin'ny iraisan'ny tanako le an-tongotro kanefa tsy nankasitrahanao Tompo. Mamindrà fo amiko Jesosy. Ny amin'ny sakafo nohaniko. Ny sakafo nohaniko kanefa tsy nankasitrahan'ny Fanahinao Masina izany, ka nandoto ny tenako. Mifona Jesosy ô, mamelà ny heloko, mamindrà fo amiko Tompo. Diovy afa-keloka izay, diovy afa-pahotana izay, ho afaka amin'ny haratsianay rehetra, ho afaka amin'ny lotonay rehetra. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Angataka ny ràn'i Jesosy tsika. Ràn'i Jesosy hanadio antsika. Hanamasina antsika. Ràn'i Jesosy hanadio ny tenanao. Ny tenanao aloha angataho ny ràn'i Jesosy hanasa anao. Ny tenanao hanadio ny ny tenanao ho diovin'i Jesosy amin'ny ràny. Ho diovin'i Jesosy amin'ny ràny. Haleloia. Satria ny ràn'i Jesosy no manamarina sy manamasina antsika. Angataho ny ràn'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Jesosy malala. Ny rànao no manadio anay. Ny rànao no manamasina anay. Ny rànao no manamarina anay. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny lelako. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny masoko. Diovy amin'ny rànao ny foko. Diovy amin'ny rànao ny fisainako. Ny tanako, ny tongoko, diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Lay ràn'ny Zanak'ondry tsisy kilema. Lay ràny zanak'ondry tsisy kilema, diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô, sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô, lay ràny zanak'ondry, lay ràny famelan-keloka, lay ràny Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, lay rànao Jesosy ô mikoriana manadio ny tenako, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy. Ny ràn'i Jesosy manadio ahy. Manasa ny ràn'i Jesosy. Manasa ny ràn'i Jesosy. Manasa ny tenako ny ràn'i Jesosy. Manasa ny foko ny ràn'i Jesosy. Manasa ny fisainako ny ràn'i Jesosy. Manasa ny fieritreretako ny ràn'i Jesosy. Rànao Jesosy ô manasa. Rànao Jesosy ô manasa. Rànao Jesosy ô manadio ahy. Rànao Jesosy ô mikoriana ato anatiko. Rànao Jesosy ô mamelombelona ahy. Rànao Jesosy ô manamarina ahy. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Dada ô. Haleloia. Haleloia. Hisotro ny ràn'i Jesosy tsika. Sotroy ny ràn'i Jesosy hanadio ny tenanao amin'ny sakafo rehetra izay nohaninao. Izay rehetra teny rehetra. Tafiditra any anatinao dia ny ràn'i Jesosy manadio an'izany rehefa sotroinao. Ny loto rehetra tafiditra any anatinao na amin'ny alalan'ny sakafo na amin'ny alalan'ny n'inon'inona izany dia ny ràn'i Jesosy izay sotroinao manadio anao. Ràn'i Jesosy izay antsoinao manadio anao. Sotroy ny ràn'i Jesosy. Mba hanadio anao tanteraka hatramin'ny aretina izay miafokafona any anatinao, dia ny ran'i Jesosy izay angatahantsika sy sotrointsika no manadio ny tenantsika. Aleloia. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Ny ranao Jesosy ô sotroiko. Ny ranao Jesosy ô sotroiko. Manadio ny anatiko retraretra. Manadio ny anatiko retraretra. Manadio ny foko. Manadio ny fisainako. Manadio ny lelako. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manala ny loto rehetra ao anatiko. Manadio ny taolana. Manadio ny tsoka. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manala ny aretina rehetra. Manafoana ny aretina rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Manala ny loto rehetra. Ny sakafo rehetra izay nohaniko ka nisy loto dia ny ran'i Jesosy manamasina ny tenako. Ran'i Jesosy manamasina ny tenako. Ran'i Jesosy manamasina ny tenako. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Ei raba seka raba baba. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Amin'ity andro androany ity, manadio ny ran'i Jesosy. Manasa ny ran'i Jesosy. Manafaka ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao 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 Jesosy. Hitondra hery ho ahy. Hitondra tanjaka ho ahy. Hitondra fanasitranana ho ahy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Haleloia. Marika rabashika. Meka rabashika rababa. Nika rabashika rabashika. Haleloia. Haleloia. Ota ba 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 ba. Marabasteka raba ba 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 ba. Kataka ny Fanahy Masina antsika ny tineto. Ny Fanahy Masina meno antsika. Ny Fanahy Masina hitarika antsika. Ny Fanahy Masina hidineto. Angataho ny Fanahy Masina meno anao. Angataho ny Fanahy Masina mangy anao amin'ity andro androany ity. Hiteny zava-baovao aminao indray ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô mamenoa. Fanahy Masina ô mamenoa. Fanahy Masina ô atanjaho izahay. Ampaherezo izahay. Fanahy Masina ô. Tsy nomenao Fanahy osa izay fa Fanahy mahery. Hidina meno anay ny herinao Fanahy Masina ô. Hidina meno anay ny herinao Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina melombelona anay. Fanahy Masina ô. Atanjaho izay. Ampaherezo izay. Omeo hery izay. Fanahy mahery Ianao. Fanahy mahery Ianao. Fanahin'ny fahalalana Ianao, Fanahin'ny fahazavan-tsaina Ianao, Fanahin'ny fahiratan-tsaina Ianao, Fanahin'ny faherezana Ianao. Ameno Ianao Fanahy Masina, Kariabasikarabashaka. Ameno Ianao Fanahy Masina, Ameno Ianao Fanahy Masina, Ameno Ianao Fanahy Masina. Hiteny amiko Ianao Fanahy Masina, hananatra Ianao Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, Midina hanatrika an'izao fotoana izao Dada ô, midina hanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô, midina meno anay tsirairay avy, midina meno anay tsirairay avy, midina meno anay tsirairay avy, midina Fanahy Masina ô, atanjaho izahay, ampaherezo izahay, omeo hery izahay, fa tsy nomenao Fanahy osa izahay Dada ô. Fa Fanahy mahery, mampitraka anay, mampijoro anay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, maraba segarababa, maraba segarababa, makaraba segaraba, ekaraba segarababa, Jésus, mama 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 mama, Fanahy Masina mameno anay, Fanahy Masina mameno anay, Fanahy Masina mameno anay, mameno anay Fanahy Masina, mameno anay Fanahy Masina, mameno anay Fanahy Masina, mameno anay Fanahy Masina. Haleloia. Angataka antsika ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hirotsaka eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hameno anao. Afon'ny Fanahy Masina midina mino ahy. Afon'ny Fanahy Masina midina Fanahy Masina. Aoka ny afonao hiredareda eto. Aoka ny afonao handoro ny tsy izy rehetra. Aoka ny afonao handrava ny tsy izy rehetra. Midina Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Lay afo mandoro. Lay afo mandoro. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina Fanahy Masina. Velombelomby izay. Velombelomby izay. Oh Fanahy Ray. Fanahy ny Ray ianao. Fanahy mahery ianao. Midina ny afonao anatrika anay. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. Ny afonao Fanahy Masina mino anay. Maraba zegarababa. Negaraba zegarababa. Maraba zegarababa. Nikaraba zegarababa. Mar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 a. Oria baba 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 baba. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina mameno ny herinao. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Hidina eto ny afonao, ny herinao, ny hosotrao. Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Ankehitriny izay dia mangataka ny rivotra maherinao Fanahy Masina. Lay rivo vaovao mangy anay. Lay rivo vaovao mangy anay. Angatao lay rivo vaovao ny Fanahy Masina. Lay rivo vaovao ny Fanahy Masina. Le souffle du Saint-Esprit. Le souffle du Saint-Esprit. Le souffle du Saint-Esprit. Ariabaskera bababa. Erabasekarabashekara bababa. Lekarabasekara bababa. Yarabasekara bababa. Tsofy rivo vaovao izay Fanahy Masina. Tsofy rivo vaovao izay Fanahy Masina. Tsofy rivo vaovao izay Fanahy Masina. Rivo vaovao mpahery anay. Rivo vaovao mpitraka anay. Rivo vaovao mpandroso ny asanao. Rivo vaovao mpahery anay amin'ny asanao. Fanahy Masina. Tsofy rivo vaovao izay. Tsofy rivo vaovao izay. Rivo vaovao. Rivo vaovao avy aminao. Rivo vaovao avy aminao. Rivo vaovao avy aminao, rivo vaovao avy aminao, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, Marakarabasiarabasi. Jésus, Jésus, Jésus. Haleloia, angataka antsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. Ny diloilon'ny Fanahy Masina mino anao. Diloilon'ny Fanahy Masina hanosotra anao. Diloilon'ny Fanahy Masina hampahery anao indray. Hanosotra anao hery vaovao indray. Fenoy hosotra avy aminao izay Fanahy Masina. Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilonao Fanahy Masina. Hosory ny hosotra ny diloilonao izay. Hosory ny hosotra ny diloilonao izahay. Hosory ny hosotra ny diloilonao izahay. Hosory ny hosotra ny diloilonao izahay. Hosotra ny diloilonao. Mararararara. Oh ria ba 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 ba. Sisi. Oh ria ba sega ra ba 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 ba. Oh riabasia kariaba. Marabose kariaba ba ba ba. Oh. Rababababababa. Hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina. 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 Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilonao. Hosotra ny diloilonao mino anay. Jésus, Jésus, Jésus. Hosotra ny diloilonao Fanahy Masina, hosotra ny diloilonao Fanahy Masina, hosotra ny diloilonao mino anay, hosotra ny diloilonao mino anay. Hosotra ny diloilonao mino anay, hosotra ny diloilonao mino anay, hosotra ny diloilonao mino anay, hanosotra ny diloilonao Ianao, hanosotra ny diloilonao aminay, hery vaovao ho azonay, hery vaovao ho azonay, hery vaovao ho azonay, hosoro ny diloilonao izay, marararararara, oh riabababababa, erabosirararararara. Mararararararara. Mararararararara. Oriabasekarababase. Mararararararara. Haleloia. Soronosotosy Jesosy. Soronosotosy Jesosy. Soronosotosy Jesosy. Soronosotao Jesosy. Ny hosotra ny diloilonao. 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 Ny hosotra ny diloilonao Tompo. Ny hosotra ny diloilonao Jesosy. Izay rehetra mangalatra ny hosotra anay Jesosy. Izay rehetra nangalatra ny hosotray Jesosy dia miverina aminay ny hosotra nanosoranao anay. Miverina aminay ny hosotra nanosoranao anay. Miverina aminay, miverina aminay, miverina aminay. Arabasika. Mama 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 mama. Era ba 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 sira ra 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 ra. Era bo shega ra ba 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 ba. Verina aminay ny hosotra nomenao anay. Verina aminay ny hosotra nanosoranao anay Tompo. Verina aminay ny hosotra nosoranao anay Tompo. Tsy vidina vola aman-karena ho ianao ny hosotra. Tsy vidina vola aman-karena ny hosotra omenao. Tsy vidina vola aman-karena fa maimaimpoana, maimaimpoana, maimaimpoana ny hosotra avy aminao, ny hosotra avy aminao. Alléluia. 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 Misaotra sarabashika. Marabashika. Oriabashika riba ba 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 ba. Oria ba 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 shika. Velona amiko ny hosotra rehetra omenao Jesosy. Velona amiko ny hosotra omenao Jesosy. Velona aminay tsirairay avy ny hosotra nomenao anay Jesosy. Raha misy efa niala ny hosotra Jesosy, averinao indray izany. Averinao indray Jesosy izany. Averinao aminay. Averinao aminay. Alléluia. Amen amen. Afafintsika ny ràn'i Jesosy amin'ny trano misy antsika, ny toerana misy antsika, ny trano misy anao, afafazo ny ràn'i Jesosy. Satria ny ràn'i Jesosy no manamasina ny toerana misy antsika. Raha sendra misy loto tafiditra, raha sendra misy zavatra nataon'ny fahavalo, dia ny ràn'i Jesosy izay antsointsika hanadio ny toerana misy antsika. no manamasina ny toerana misy antsika. Aleloia. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao toerana izao. Ny ranao Jesosy afafiko amin'izao trano izao. Amin'izao trano izao Jesosy ô dia ny ranao Jesosy ikoriana amin'ny rindrina, amin'ny varavarankely, amin'ny fitaovana ampiasako, ny amin'izay rehetra ampiasaiko amin'ny asanao Jesosy ô. Ny téléphone, ny télévision, ny baffle, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'ny fondation izao trano izao, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, tsy fantatro Jesosy ô, nanamboarana an'izao trano izao, fa Ianao mahalala, Ianao no mahafantatra, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'izao trano izao, amin'izao trano izao, ran'i Jesosy afafy, any amin'ny lakozia, any amin'ny toilette, ran'i Jesosy afafy, amin'ny chambre, ranao Jesosy afafy, amin'ny sakafo rehetra izay miditra amin'izao trano izao, ran'i Jesosy afafy, amin'ny rano sotroina, ran'i Jesosy afafy, amin'ny ariabasikira, rano sotroina, rano sotroinay, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny bidet, amin'ny rano amin'ny robinet, ran'i Jesosy amin'ny tuyau rehetra, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy amin'izao trano izao, ny tuyau dia misy ny rano Jesosy andehanan'ny rano, ny ranao nafafy Jesosy ô, amin'ny rano androanay, ny rano sotroinay, ny rano vidinay, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ô, amin'ny gorodona, amin'ny tapis, rano Jesosy afafy, amin'ny meuble, amin'izay rehetra ampiasainay, ny vilia, ny vilany, rano Jesosy ampiasaina, rano Jesosy ampiasainay, rano Jesosy afafinay, Rano Jesosy manamasina, rano Jesosy manamasina, manamasina an'izao toerana izao, manamasina an'izao trano izao, ranao Jesosy afafy amin'ny atmosphère amin'izao trano izao, plafond amin'izao trano izao, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, fafin'ny ranao Jesosy amin'ny akanjo anaovanay, kiraro anaovanay, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, ny atmosphère ivelan'izao trano izao, ny quartier izao Jesosy afafin'ny ranao. Afafy ny ranao, afafy ny ranao amin'ny quartier zao, ran'i Jesosy afafy, ny loto rehetra afafy ny fahavalo, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, eny amin'ny arabe, eny andalambe, ran'i Jesosy afafy, eny an-tsena, n'aiza n'aiza Jesosy ô, any amin'ny toerana iasako, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, eny andalambe, Ranao afafy any anaty fiara, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy any amin'ny manodidina rehetra amin'izao firenena izao, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy any amin'ny toeram-pandihizana, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy any amin'ny birao, any amin'ny hopitaly, any amin'ny birao isan-karazany, any amin'ny tsena isan-karazany, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy. Fafy ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Jésus. Jésus. Alléluia. Marabo shekere baba baba. Iraba sekere baba baba. Ranao Jesosy amin'izao vidéo izao. Ranao Jesosy amin'izao scène YouTube izao. Ranao Jesosy ô, afafy amin'izao scène izao. Ranao Jesosy ô, ka ny flesy alefan'i Satana rehetra dia efa tsy ambinina. Ny flesy alefan'i Satana rehetra dia efa tsy ambinina. Ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy amin'izao toerana izao, afafy amin'izao toerana izao. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Jésus. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen, amen. Trano fiderana antsika. Hitera an'i Jesosy tsika. Haleloia. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Et je vais t'adorer de tout mon cœur. Et je vais t'adorer de toute mon âme. Et je vais t'adorer de toute ma force. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Ton amour, ta puissance, ta présence est dans ma vie. Ton amour, ta puissance, ta présence est dans ma vie. Et je vais t'adorer de toute mon âme. Et je vais t'adorer de toute ma force. Et je vais t'adorer de toute ma force. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. Car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. Je fléchis le genou. Pour t'adorer lui seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis le genou. Pour t'adorer lui seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité. L'agneau immolé nous a rachetés pour Dieu. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Pour l'adorer lui seul. Hosanna, Hosanna, Mbola hanaraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tu es l'alpha et l'oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Tu es l'alpha et Oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous demandons, Nous demandons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous demandons, Nous demandons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Le premier, le dernier. Tu es l'alpha et l'oméga. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous demandons, Toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de louange. Nous demandons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es Dieu de la terre, tout-puissant. Nous demandons. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne de Roi des cieux. Toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur. Tu es digne, tu La gloire, nous t'adorons, Seigneur. Tu es en majesté, en dignité, en autorité, nous te rendons toute la gloire. Nous te rendons toute la gloire. La gloire du Saint-Esprit est là. La gloire du Saint-Esprit est là. Toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur, tu Il y a la gloire du Saint-Esprit ici. Mbola hidiran'ny Tompontsika satria eto ny Fanahy Masina. Atrika antsika ny Fanahy Masina. Haleloia, haleloia, haleloia. Seigneur, me voici seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Inonde mon âme, viens ton Saint-Esprit, Viens et prenne le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, à tes pieds, je les porte. Jésus, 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 Jésus. Nous t'appelons Père. Nous t'appelons Esprit, Esprit de Dieu. Que l'Esprit de Dieu te visite aujourd'hui. Ilay Fanahy Mahelin'Andriamanitra no hamangy anao amin'izao ora sy fotoana izao. Hamangy amin'ny toerana misy anao Izy. Hamangy anao ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Marabashekarababaaba. Jésus inonde mon âme. Viens ton Saint-Esprit, le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, À tes pieds, je les pose. ba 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 ba. Era você caria ba ba ba. Ara você cara ba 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 ba. Era você cara ba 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 ba. Era você era ba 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 ba. Que ton esprit, papa, descend ici. Ton esprit nous visite, papa. Ton esprit nous visite, Seigneur Jésus. Ton esprit nous visite, papa. Esprit de Dieu, Esprit du feu, consolateur. Esprit de Dieu, Esprit. Tu es notre secours. Nous t'appelons. Viens, Esprit de Dieu, fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh pluie abondante, pour la flot de notre vie. Comme le chandelier dans le lieu saint, Saint-Esprit, éclaire mon âme, révèle mon être entier à ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force, comme le chandelier dans le lieu saint, Misaotra ny Fanahy Masina antsika ny amin'ny fanatrehany. Haleloia. Haleloia. Mitenena Fanahy Masina araka izay sitraponao. Mitenena araka izay tianao ambara Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Miasa. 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 Miambena mandrakariva. Miambena mandrakariva. Mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Miambena mandrakariva. Mba tsy hidiranareo amin'ny fakam-panahy. Ho avy tampoka toy ny mpangalatra aho, hoy ny Tompo. Ho avy tampoka toy ny mpangalatra aho, ka izay tsy miambina, izay mpanompo tsy miambina, dia ho tratra ny fandringanana, ho tratra ny fandringanana. Miasà, miasà, ataovy ny asako, ataovy ny asako. Samy amin'ny toerana iantsoako anareo avy ianareo. Samy amin'ny toerana iantsoako anareo avy ianareo. Ary samy hitondra ny asany eo anoloako ianareo. Samy mitondra ny asanareo avy ianareo. Tsy mitondra tanana vita ianareo eo anatrehako. Tsy mitondra tanana foana ianareo eo anatrehako. Ny asanareo no manaraka anareo. Ny asanareo no manaraka anareo. Miasa. Miasana miora na tsy amin'ny ora. Satria tsy fantatrareo ny andro hiaviako. Ho avy toy ny mpangalatra aho. Miodina ny ora ny lanitra. Miodina ny ora ny lanitra. Kely sisa. Kely sisa. Kely sisa. Mihazakazaka i Satana. Mihazakazaka i Satana. Mitady izay harapany. Mitady izay ho alavony. Mitady izay ho aringany. Mitandrema ianareo. Mitandrema ianareo. Mitandrema ianareo. Aza mifankahala. Aza mifanenjika. Aza mifampitsara fa mbola ho tsaraina ianareo. Mbola ho tsaraina ianareo. Mbola ho tsaraina ianareo. Jésus. Nahoana no mijery ny sompikazo eny amin'ny andry namanao ianao, nefa ny andry eny aminao tsy hitanao? Nefa ny andry eny aminao tsy hitanao. Esory aloha ny eo aminao vao mijery ny hafa ianao. Esory aloha ny eo aminao Jésus. Koriabasikara-babababa. Erabasikara-bababa. Jésus. Izaho Andriamanitra, Tompon'ny teny farany, Tompon'ny teny farany, Alpha, Omega, Alpha, Omega, Alpha, Omega. Misaora mandrakariva ianareo. Misaora mandrakariva amin'ny fivavahana, amin'ny fitarainana, amin'ny fifonana. Fa izany no ankasitrahako iny Tompo. Izany no ankasitrahako iny Tompo. Izany no ankasitrahako. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ny teninao Fanahy Masina. Misaotra ny amin'ny teninao. Misaotra ny amin'ny teninao. La nitra no idiranareo, lanitra no idiranareo, lanitra no idiranareo, Jésus, Jésus. Ny tsy masina dia tsy hiditra any. Ny tsy masina dia tsy hiditra any. Ny tsy masina dia tsy hiditra any. Ny masina ihany. Ny masina ihany. Ny masina ihany. Misaotra Fanahy Masina. Jésus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Izaho no mampitombo. Izaho no mampitombo anareo. Ianareo mihena, fa Izaho no mampitombo anareo. Ny Fanahiko izay ao anatinareo no mampitombo anareo, fa ianareo tsy maintsy mihena. Tsy maintsy mihena, maty ny nofo, vao miditra ny lanitra ianareo. Ny nofo tsy miditra any. Ny asan'ny nofo tsy miditra any. Ny asan'ny nofo tsy miditra any. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita. Tsy hahita izay tsy masina. Fahamasinana no hidiranareo amin'ny lanitra. Fahamasinana ny vatanareo, ny tenanareo, ny lelanareo, ny masonareo, ny fonareo. Mila masina ianareo. Ny fananareo. Mila masina. Ny fananareo. Mila masina. Fahamasinana tanteraka. Izaho no manamasina ianareo. Izaho no manamasina anareo. Fa tsy ianareo. Izaho no manamasina. Izaho no nifidy anareo. Izaho no nifidy anareo. Nifidy anareo mba handeha hamoa. Hamoa voa tsara. Hamoa voa tsara. Ho avy aho haka anareo. Ho avy aho haka anareo indray zanako. Izay niomana hiady ka nanadio ny akanjony tamin'ny ràn'ny zanak'ondry no hiditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia ilay Jerosalema vaovao. Ilay Jerosalema vaovao. Miandry anareo. Miandry anareo ireo mpanompo teo alohanareo. Ireo mpaminany, ireo pasitera, ireo evangelista, ireo izay mpanompoko teo alohanareo. Ny mpianatro. Miandry, miandry anareo. Miorena tsara aza miova. Miorena tsara aza miova. Kely sisa dia ho avy aho. Kely sisa dia ho avy aho. Ny finoanao no mahavoavonjy anao. Ny finoanao. Ny finoanao. Ny finoanao. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Vie difficile arrive. Préparez-vous. Préparez-vous. Pourquoi vous êtes en train encore de discuter? Pourquoi vous êtes encore en train de discuter? Le temps mauvais est là. Le temps mauvais est là. Le temps est fini. C'est un peu de temps. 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 La maison que vous voyez, c'est un peu de temps que vous ressemblez. C'est un peu de temps. Vous allez voir tout ça dans vos yeux. Ho tahaka tamin'ny andron'ny mpianatra. Ho tahaka tamin'ny andron'ny mpianatra. Hikatona ny fiangonana. Hikatona ny fiangonana. Hikatona ny fiangonana. Un peu de temps. Un peu de temps reste. Un peu de temps. Un peu de temps reste. Vous encore dans les titres. Vous criez derrière les titres. Derrière les titres. Répentez-vous. Répentez-vous. Les titres n'entrent pas dans mon royaume. Les titres n'entrent pas dans mon royaume. Jésus. Seigneur Jésus. Pitié de nous. Jésus arrive. Jésus arrive. Ny sasany aminareo atao an-tranomaizina. Ny sasany aminareo ho ampijaliana. Ny sasany aminareo atao an-tranomaizina. Ny sasany aminareo ho tapahan-doha. Le dernier de ma gloire, dernier de ma gloire descend sur mes enfants ces derniers temps, le dernier de la gloire, le dernier de ma gloire. Ary il aura, il aura une nouvelle ordre mondial. Il aura une nouvelle ordre mondial. Hisy lalàna, hisy lalàna hanohitra ny didiko, hanohitra ny didiko, hanohitra ny didiko. Ka izay tsy miomana dian'izao dia tsy hahazaka ny zavatra ho avy. Tsy hahazaka ny zavatra ho avy. Pourquoi vous encore dépend des pasteurs? Pourquoi vous êtes encore dépend des prophètes? Pourquoi vous dépend des gens encore? C'est le temps de chercher ma face. C'est le temps de chercher ma face. Être une épouse. Être une épouse. Raha hanambady ianareo, moa ve mbola miankina amin'ny ray aman-dreninareo? Izaho no hampakatra anareo. Nahoana ianareo mbola zaza foana? Zaza, zaza. Ny matotra ara-panahy no hiakatra, no hampakarina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Tony Fanahy Masina. Alléluia. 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 Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Hivavaka antsika ho an'ny tenin'Andriamanitra izay tian'ny Fanahy Masina hozaraina amintsika, hombana amintsika. Hivavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra amin'ny teninao, misaotra amin'ny hafatrao. Misaotra amin'ny fampitandremanao, misaotra Jesosy ô. Satria mampitandrina foana ianao, miteny foana ianao, mananatra foana ianao. Tiana Jesosy ny mba hiorenanay tsara ao aminao, hitandremanay ny didinao, hankatoavanay ny teninao amin'izay rehetra hitondranao ahy, amin'izay rehetra hitondranao anay tsirairay avy. Misaotra Jesosy satria ahafahanay mandini-tena izany, ahafahanay mandinika ny tenanay, ahafahanay mamantatra ny tenanay, aiza ho aiza izay amin'ny fanarahana Anao, aiza ho aiza izay amin'ny fanompoana Anao. Ka dia misaotra Jesosy ô. Satria miteny Ianao fa ho avy tsy ho ela. Miteny Ianao ny zavatra ho avy. Satria hihamafy, hihamafy Ianao. Ka tsy hiankina amin'ny zavatra ny tany intsony. Tsy hiankina amin'iza na iza intsony. Afa-tsy Aminao irery ihany. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo malala ô. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Ny teny omen'ny Fanahy Masina dia ato amin'ny Apokalypsy 22, 22, Apokalypsy 22, 6. 6 à 12, 6 à 13. Apokalypsy 22, toko faha-22, andininy faha-enina ka hatramin'ny faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy. Vakiko ny teny an. Ary hoy izy tamiko, Mahatoky sady marina ireo teny ireo, ary ny Tompo Andriamanitra ny Fanahin'ny faminaniana, Fanahin'ny mpaminany, azafady, naniraka ny anjeliny haneho amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Ary indro avy faingana Aho, sambatra izay mitandrina ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity. Ary Izaho Jaona no nahare sy nahita ireo zavatra ireo. Ary rehefa nahare sy nahita aho, dia niankohoka hivavaka teo anoloan'ny tongotr'ilay anjely naneho ahy ireo zavatra ireo. Dia hoy izy tamiko, Tandremo, aza manao izao, fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ny mpaminany rahalahinao, sy izay mitandrina ny teny amin'ity boky ity. Andriamanitra ihany no ivavaho. Ary hoy izy tamiko, Aza asiana tombo-kase ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity, fa atomotra ny andro. Izay manao ny marina, izay manao ny tsy marina, aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy, ary izay maloto, aoka mbola hihaloto ihany izy, ary izay marina kosa, aoka mbola hanao ny marina ihany izy, ary izay masina, aoka mbola hihamasina ihany izy. Indro avy faingana aho, ary eto amiko ny famaliako, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Izaho no Alfa sy Omega, ny voalohany sy farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Amen. Aleloia. Raha niteny Jesosy teo, raha niteny ny Fanahy Masina teo, dia isika samy handray ny valin'asantsika tsika tsirairay avy. Tsy hitondra tanam-polo tsika eo anatrehan'i Jesosy, fa samy hitondra izay rehetra nataontsika tety ambony tany. Ny asantsika no manaraka antsika. Na asan'ny Tompo io, na tsy asan'ny Tompo io, n'inon'inona ny ataonao a. N'inon'inona nataonao zany a, dia manaraka anao io asanao iny zany, rehefa miala amin'ity tany ity ianao. Raha ohatra ka mbola tsy tonga Jesosy a, ka tonga ny fahafatesana dia iny asanao iny no manaraka anao. Azafady. Dikan'izay zany matoa miteny Tompo, matoa izy miteny zany hoe ny asanao izy manaraka anao. Henoy tsara ilay tenin'ny Fanahy Masina teo hoe ny asanao no manaraka anao. Dikan'izay zany ny olona miasa zany olona efa matotra. Olona manana asa zany olona mahaleo tena. Amen. Fa tsy miankina amin'iza n'iza intsony. Amen. Raha andeha hanambady izy ianareo izy ny Fanahy Masina teo dia tsy miankina amin'ny ray aman-drenintsika intsony tsika. Tsy any intsony ny fiainantsika fa efa amin'ny tokantranontsika efa mahaleo tena tsika matoa mandeha hanambady. Dia ny olona. Andeha hanambady izany ny mpampakatra, Jesosy izay oharina amin'ny mpaka vady, maka vady, Izy no mampakatra, dia ny olona matotra no hiakatra, olona matotra ara-panahy, olona efa mahaleo tena. Amen. Averiko indray, ny olona efa mahaleo tena amin'ny asa. Alléluia. Ny amin'ny fahamatapaka le vidéo amin'ny anaran'i Jesosy. Famoranao Jesosy. Milaza ny tenin'Andriamanitra hoe matoky sady marina ireo teny ireo ary ny Tompo Andriamanitry ny fanahin'ny mpaminany. Tompo Andriamanitry ny fanahin'ny mpaminany naniraka ny anjeliny haneho amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Andriamanitra tsy manao zavatra tampoka zany. Alohany hamaranana an'izao tontolo izao dia tsy maintsy maniraka Izy. Alohany handravana izao tontolo izao dia tsy maintsy any hafatra Izy. Tsy maintsy mampibebaka ny olona Izy hiverina Aminy. Tahaka an'izay ihany koa ny zavatra naseho an'i Jaona teto. Fantatsika fa i Jaona no mpianatra sisa farany izay nanehoan'Andriamanitra ny zavatra ho avy. Dia amin'izao vaninandro iainantsika izao dia ny anjely naniraka ny anjeliny haneho amin'ny mpanompony izay zavatra tsy maintsy ho tonga faingana. Jereo, jereo tsara hoe ho tonga faingana ny faingana eo amin'Andriamanitra, nefa amin'izao vaninandro iainantsika izao vao tanteraka izany. Fa sambatra ny olona izay mitandrina ny tenin'Andriamanitra. Amen. Ho tonga amin'ny teny manko izao le teniny, le tenin'Andriamanitra, ho tonga amin'le fahamasinan'ny fanahy. Fa hazavaiko tsikelikely tsara le izy ho azontsika. Amen. Ary izaho Jaona no nahare sy nahita ireo zavatra ireo, ary rehefa nahare sy nahita aho dia niankohoka hivavaka teo anoloan'ny tongotr'ilay anjely naneho ahy ireo zavatra ireo. Dia rehefa naneho ahy izany ny anjely ny zavatra ho avy, mila fantatsika izany fa ny anjely dia miasa ao an-danitra ao. Ny anjely dia samy manana ny asany. Ohatra izao, izao no fidian'ny Tompo, ohatra izaho nantsoiny hitory hanambara amin'ny olona, dia misy anjely miaraka amiko. Misy anjely mitondra hafatra, fa tsika tsy mivavaka amin'ny anjely. Tsika tsy miankohoka amin'ny anjely. Amen. Ohatra indraindray zao tsy mahazo teny aho, indraindray eo ianao mangataka teny aho, dia eo le anjely manome teny satria iny le mpiasa ao an-danitra, reo le mpanompo ao an-danitra ny anjely. Ny anjely no mpiasa ao an-danitra ao mitondra ny hafatra, ao ny anjely mpitondra hafatra, ao ny anjely mpiambina, ao ny anjely mpiady, samy manana ny asany, ao ny anjely mitondra fanomezana, le fitahiana. Izany hoe samy manana ny asany izany ireo ho an'ny tsirairay avy amin'ny asa izay niantsoana antsika izany. Aleloia. Dia i Jaona nahita an'ilay anjely dia saika hiakohoka, fa ilay anjely niteny hoe aza manao toy izao izy ianao. Tandremo aza amin'izao fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ny mpaminany rahalahinao. Midika izay fa namantsika izany ilay anjely. Raha vao tsika mandeha amin'ny fahamasinana, fahamarinana, dia ny anjely miaraka amintsika na eny an-dalana ary. Ny anjely miaraka antsika na any am-piasana. Ny anjely miaraka amintsika n'aiza n'aiza ny alehantsika. Ah merci Saint Esprit, misaotra Fanahy Masina. Andriamanitra ihany no ivavaho. Mazava. Andriamanitra irery ihany no ivavahantsika. Afaka tsika miteny hoe Jesosy iraho ny anjelinao hiaro anay. Fa tsika tsy afaka mivavaka amin'ny anjely. Aleloia. Ny manaraka ny teny teneniko tao dia fahafolo, Ary hoy izy tamiko, Aza asiana tombo-kase ny teny faminaniana amin'ity boky ity, fa atomotra ny andro. Izany hoe tsy nasiana tombo-kase ilay teny fa atomotra ny andro, izany hoe ilay zavatra nampahitana an'i Jaona. Izay manao ny marina hoy izy, izay manao ny tsy marina aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Ary izay maloto aoka mbola hialoto ihany izy, ary izay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy, ary izay masina aoka mbola hihamasina ihany izy. Raha ohatra ianao manao ny tsy marina, dia mbola hanao ny tsy marina hatrany ianao. Nefa raha izao vaninandro iainantsika izao izany dia fotoana hanaovantsika ny marina. Amen. Raha fiainanao manao zavatra tsy mety, fiainanao manao zavatra mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra, ny dikan'izay ianao izany dia ao anatin'ny mandeha amin'ny tsy fahamarinana. Ary tsy hihamarina hatrany ianao. N'inon'inona ataonao dia tsisy fahamarinana ataonao. Izay manao ny tsy marina aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Raha efa toetranao manao ny tsy marina ianao, manao zavatra tsy mety ianao dia iny foana no ataonao ary hitombo iny fa tsy hijanona amin'iny eo. Ohatra izao ny anao nandainga dia tsy mijanona amin'ny lainga fa miitatra amin'ny zavatra hafa iny. Mety hiafara amin'ny mangalatra ohatra. Izany hoe efa manao ny tsy marina ianao dia tsy hanao ny tsy marina hatrany. Ka ny tian'i Jesosy ho tenenina amintsika izany dia ny hanaovantsika ny marina. Hanaovantsika ny marina. Aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Ary izay maloto, aoka mbola hialoto ihany izy. Raha ianao izany maloto, maloto fijery, maloto fisainana, misy ohatr'izany. Misy olona maloto fijery, misy olona maloto fisainana. Tsisy zavatra hafa ao anatin'ny fisainany raha tsy eritreritra ratsy le olona foana. Ny eritreritra, ny eritreritra ratsy tsy voatery hoe mieritreritra amin'ny teny ratsy ianao fa négatif dia efa ratsy ihany koa ny fieritreretanao. Mieritreritra négatif amin'le olona foana ianao. Amen. Raha vao zay zany tafiditra amin'ny fisainantsika dikan'izay tafiditra le satana amin'ny fisainantsika. Amen. Ny fisainantsika atao hadio foana. Ny fisainantsika atao hadio mandrakariva. Fa raha vao misaintsaina ratsy foana ianao amin'ny olona anankiray dia maloto izay ny fisainanao. Maloto ny fisainanao, maloto ny fiteninao. Rehefa misaina ratsy tsika amin'ny olona anankiray, dikan'izay ny teny ho tenenintsika dia hiteny ratsy ihany koa an'ilay olona. Na teny handratra an'ilay olona na hanafintohina an'ilay olona. Ny fo ihany koa. Amen. Dia maloto ihany koa io fontsika io. Eto manko hiditra amin'ilay fahamasinana tsika. Misy loto tafiditra koa amin'io fontsika io. Le fo maloto, le fo miavonavona, ny fo mihatsaravelatsihy, ny fo manandra-tena. Misy ao anatin'ny fontsika ao, mety miteny tsika zao tsy manandra-tena, fa ao anatin'ny fontsika ao misy fanandratan-tena ao. Amen. Ianao mahalala ny fonao ary Jesosy mahita ny fony tsirairay avy. Ny fontsika Jesosy mahita an'io. Fantany hoe miteny fotsiny tsika eto dia hoe za ohatr'izao fa ny anatin'ny fontsika misy fiharihana. Alléluia. Ny maloto tsy mahay mamela heloka, tsy mahay mandefitra. Izany dia loto daholo izany raikitra ao anatin'ny fontsika. Amen. Dia niteny izy hoe aoka mbola hialoto ihany izy ary izay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Raha ianao manao ny marina dia aoka hihamarina hatrany ianao. Amen. Ohatra zao ianao niezaka ianao ohatra hoe nanao soa olona anankiray dia aza mijanona eo. Aza mijanona eo zany ianao fa tohizo ny fanaovanao soa olona na iza na iza. Indraindray tsika mijery hoe ah tsy mitovy ara-panahy amiko, tsy miray mivavaka amiko, ah ohatran'izao. Tsika natao hanao olona soa amin'ny olona rehetra zany. Ohatra zao raisiko ohatra zany, Lazarosy zao tonga teo amin'ilay mpanankarena. Dia ahoana no nataon'ilay mpanankarena? Ny mpanankarena tsy nijery an'i Lazarosy. Dia ohatr'izay koa ny place misy antsika raha tsika zany tsy mijery olona anankiray satria hoe tsy miray mivavaka amintsika na ohatra hoe tsy olona tsy mpiray. tsy mitovy fiangonana amiko, na tsy mandeha fahamasinana miaraka amiko hein, de hoe tsy hanampy azy aho, tsy possible mihitsy zany, tsy azo lazaina hoe mandeha amin'ny fahamarinana ianao. Amen. Fa na iza na iza hoy izy, Jaona mpanao batisa angamba no teneny, mangataka aminao na mitady vonjy aminao, omeo izy na ny akanjonao anankiroa izy de zarao anankiroa. Amen. Izany rehetra izany dia efa miteny amin'ilay tenin'ny Fanahy Masina izay nomeny teo, ny amin'ny famatorana. Ny famatorana ara-panahy izany rehefa matotra ara-panahy anao an, tsy matahotra ny tsy matahotra n'iza n'iza tonga eo anoloanao rehefa ianao mijoro amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Amen. Aleloia. Satria manko indraindray tsika matahotra hoe aa sao dia hiesoien'ny fanahiko ohatran'izany, fa raha ianao zany manana ny Fanahy Masina ao anatinao, manana an'i Jesosy ao anatinao an, tsy mangozohozo ianao, tsy matahotra, satria ny tahotra tsy avy amin'Andriamanitra. Aleloia. Ahoana ny atahoranao olona anankiray ohatra mitady vonjy aminao nefa tsy manana, ohatra ohatra zao tsy manana trano izy hipetrahana. Dia ohatra ohatra raisiko ohatra izy ohatra hoe katolika. Nefa zao manana trano ohatra. Dia tsy ampiantrano azy zany aho satria hoe izy katolika. Amen. Misy zany ny zavatra ijeren'i Jesosy antsika. Zany zao dia ijeren'i Jesosy antsika ahoana hatraiza ny fitiavanao ny hafa. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Raha ny olona tianao ihany hoy Jesosy no tiavinao. Amen. Dia tsy azo lazaina antsika zanaky ny Ray any an-danitra. Tenin'Andriamanitra ao Matio zany. Hoy izy koa hoe tiava ny fahavalonao. Mivavaha ho an'izay manenjika anao. Amen. Aleloia. Ity tenin'Andriamanitra ity mifameno. Mifameno ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Ka rehefa anao manao ny marina, ataovo amin'ny olona rehetra. Mba tsy hitenenan'ny olona ratsy ny anaran'Andriamanitra amintsika izany. Aleloia. Mety amin'ny alalanao hamonjena an'ilay olona matoa izy nataon'i Jesosy tonga eo aminao. Tsy fantatsika ny fihevitr'Andriamanitra. Tsy fantatsika mihitsy ny fihevitr'Andriamanitra. Amen. Izay izany ilay hoe ny izay marina kosa aoka mbola hanao ny marina ihany izy, ary izay masina izy aoka mbola hihamasina ihany izy. Masina aoka mbola hihamasina ihany izy. Le fahamasinana ry havana, Jesosy no manamasina antsika. Tsy afaka hiteny tsika hoe za hiezaka hanamasina ny tenako. Fa Jesosy no manamasina antsika. Ho hamariniko amin'ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Fa hiditra amin'ilay fahamasinana nantsoin'i Jesosy ohatra antsika aloha voalohany indrindra. Nantsoin'i Jesosy hiditra ho antsoin'i Jesosy tsika ho Tompo, handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainantsika. Azafady. Nandray an'i Jesosy tsika. Dia manomboka eo tsika zanak'Andriamanitra, manomboka eo ny Fanahy Masina midina tonga eo amintsika mitarika antsika. Dia anjarantsika amin'izay izany hoe hanaraka ny feon'ny Fanahy Masina aho sa handeha araka ny asan'ny nofo. Dia ny Fanahy Masina izany rehefa tsika nandray an'i Jesosy miasa tsikelikely eo amin'ny olona anankiray. Miasa tsikelikely eo amintsika. Amen. Tsisy afaka hiteny tsika tonga dia masina eo no eo. Tsisy afaka hiteny tsika hoe tonga dia tonga aho tonga dia masina. Amen. Fa ny antsoan'i Jesosy antsika zao ohatra zao, ohatra zao za nantsoin'i Jesosy tamin'ny 2019. Mbola nanao pataloha za, mbola nanao maquillage za tamin'izany fotoana izany. Alléluia. Ary nisy ary vidéo-ko tato mbola manao manao maquillage, manao lokomena aho tato tamin'izay mizara vidéo. Satria nahoana? Mbola tsy nahalala ilay fahamasinana. Iza ary no manamasina antsika? Jesosy. Amen. Jesosy no manamasina antsika. Dia eto amin'izay izy hoe ny masina izy aoka mbola hihamasina ihany. Dia rehefa tonga nandraisanao an'i Jesosy, manomboka ny Fanahy Masina miasa eo. Voalohany indrindra ny Fanahy Masina tonga rehefa nandray an'i Jesosy ianao, manadio ny anatiny. Manadio ny anatiny. Ny anatiny aloha no important voalohany indrindra vao ny ivelany. Ivelany manaraka ho azy io. Ivelany mora io fa tsika no tsy te hanaraka. Haleloia. Fa ny fahamasinany anatiny aloha voalohany indrindra le toetra. Le toetra miova. Le toetra miala miasa nofo, mandeha araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina, mandeha araka ny vokatry ny Fanahy Masina. Fa na dia hanao fahamasinana toy inona eto aho rehefa tsy tsara ny ao anatiko, zava-poana ny fahamasinana ivelany. Haleloia. Dia io raha ohatra ianao eo no eo tonga dia hoe tia fa tonga dia masina be. Tsy normal zany. Satria misy dingana eo, misy fanamboaran'ny Tompo be dia be ao vao tonga amin'ny fahamasinana anatiny ivelany. Amen. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra ny masina izy aoka mbola hihamasina ihany. Nahoana ny tenin'Andriamanitra tsy niteny hoe ny masina dia ho masina foana ianao fa mbola hihamasina. Izany hoe fitira, hihamasina, hihamasina, hihamasina ianao. Izany hoe tsy eo no eo izany ny hahamasina anao eo no eo. Fa arakaraka ny fandehananao manaraka an'i Jesosy, fanompoanao, fanaovanao ny asany, fankatoavanao ny teniny, dia amin'ny alalan'izay no hanamasinan'i Jesosy, mihamasina ianao, manomboka mahalala ny fahamarinana, manomboka mahalala ny fahamasinana, dia hamasinin'i Jesosy amin'izay. Aleloia. Dia ny fo aloha voalohany indrindra, io diovin'i Jesosy a, hamasinina ny fisainana, ny lela, ny ao anaty rehetra rehetra zany. Ary io a, io tsy maintsy isan'andro tsika mivavaka sy mifona ho an'ny tenantsika satria tsika tempolin'ny Fanahy Masina. Fa raha vao tsika tsy mivavaka na un jour, tonga dia manao ny tsy fanao. Alléluia. Ny fivavahanao isan'andro isan'andro zany io no manamasina ny tenanao ihany koa. Fa ianao tsy mivavaka ohatra andro iray, roa andro, telo andro. Jereo tsara ange aza mivavaka ianao e. Fa tonga dia manao ny fanaon'izao tontolo izao indray mandeha. Amen. Dikan'izay zany, io fahamasinana io dia eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana ianao. Mila mandeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fahamas- sy ny tenin'Andriamanitra ianao. Eo amin'ny fanatrehany foana ianao. Fa raha tsy izay ianao a, mitovy amin'ny olona mandeha am-piangonana ihany, tsy miova. Misy olo mandeha am-piangonana fa aman-taona aman-taona ny teo ihany ny teo. Tsy sady tsy mi- sady tsy mandroso no tsy mihemotra, efa mihemotra ihany izy vao mangatsiaka fa eo ihany. Alléluia. Fa ny manamasina antsika zany, manamasina antsika dia io fifandraisanao amin'i Jesosy isan'andro isan'andro. Ny fandehanao isan'andro, ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra, io no manamasina anao. Le fankatoavanao ny teny. Tsy ho masina mihitsy tsika raha tsy mankatò teny. Mba fantatsika isaky ny sujet, isaky ny tenin'Andriamanitra mivoaka, ohatra zao misy teny omeny omeny omen'ny Fanahy Masina ohatra na ohatra eto raisiko ohatra, manome ohatra izy révélation hoe torio ny teny momba ny fa fahendrena ohatra, dia manaraka ohatra tsika. Dia amin'iny fotoana iny raha ianao miheno an'le teny ka raisinao le teny, ampiharinao, iny efa manamasina anao Jesosy. Amen. Isaky ny teny mivoaka dia fanamasinan'i Jesosy ny tenanao. Alléluia. Tsarovy izany zavatra izany. Mety misy mpanompon'Andriamanitra mitory aminao, misy mpanompon'Andriamanitra na teny voarainao na ohatra mizara, misy olona mizara voarainao, dia tsarovy fa iny teny iny dia Jesosy te hanamasina anao. Amen. Ka raha raisinao, raisinao ilay izy ampiharinao, dia iny manamasina anao, manova anao. Izay no teneny hoe ny masina hihamasina. Ahoana ny hahamasina anao? Ny fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra. Ny fanarahanao, ny fanaovanao azy en pratique. Vakintsika anie Romana, hanazavako azy aloha, Romana 10:17. Tenin'Andriamanitra fantatsika. Romana 10:17. Amin'ny anaran'i Jesosy. Koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny kosa avy amin'ny tenin'i Kristy. Izany hoe izany, rehefa raisinao amin'ny finoana ilay teny, ny toriteny izay voarainao, ny teny izay voarainao, dia iny, ny toriteny izy avy amin'i Kristy, ny teny izay toriana avy amin'i Kristy, avy amin'i Jesosy izany ilay teny mivoaka. Dia iny izany raisinao amin'ny finoana ka ampiharinao, dia iny efa manamasina anao. Ohatra izao Jesosy te hanamboatra anao hanana fahendrena dia tonga ny teny momba ny fahendrena ohatra toriana eto dia raisinao iny, efa mihamasina anao amin'iny fotoana iny. Le fandraisanao ny teny ka ampiharinao dia mihamasina anao amin'iny. Haleloia! Fahamasinana daholo izany. Fahamasinana anatiny. Dia manaraka miteny hoe ohatra koa izay momba ilay tenin'Andriamanitra teo hoe tenin'Andriamanitra dia anisan'ny manamasina anao isaky ny teny izay tonga. Ka rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra zany, io no manova, tsy izaho mihitsy no manova olona, n'iza n'iza tsisy afaka manova olona, Jesosy irery ihany. Ny teny izay tonga no mampiova le olona. Haleloia. Dia iny no manamasina anao. Jesosy tsy niteny eto hoe ny masina dia ohatra hoe ohatra zao raisiko ohatra hoe aoka ny marina dia marina aoka ny marina dia ho marina. Aoka ny masina aoka ny masina dia hijanona ao amin'ilay fahamasinana eo izany. Ohatra izao nandray an'i Jesosy ianao dia tonga dia masina eo no eo. Tsy izay ilay izy. Fa hoy izy hoe ny masina aoka mbola hihamasina. Izany hoe misy procédure be dia be ao, misy étape. Misy étape. Fa aza tonga dia miala amin'ilay étape ianao. Misy maimaika. Misy maimaika. Haleloia. Non. Jesosy tsy maika no tsy tara. Mandeha tsy tara no tsy miadana ny amin'i Jesosy. Fa raha ohatra androany andro an'i Jesosy tonga dia masina eo no eo ivelany tonga dia mirobe be asiny mampatahotra zany. Mampatahotra. Fa mila aloha ianao misy dingana be dia be arahanao hanovan'i Jesosy anao. Haleloia. Misy ary olona mbola mitory, mbola mbola manao pataloha, mbola manao kavina, mbola manao ny retraretra. Misy olona nentin'i Jesosy any amin'ny helo an, dia Jesosy izy voalohany aloha mbola nandray, mitovy amintsika ihany, tsika nokasihin'i Jesosy, dia voalohany tsika mbola nanao pataloha. Aman-taona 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 nanomboka nandray an'i Jesosy amin'izay, eo amin'izay vao mahalala hay ve izao ny fanarahana an'i Jesosy. Tsisy olona eo no eo tonga dia hiova zany. Amen. Haleloia. Dia eo ny Tompo mitarika azy tsikelikely, manamboatra azy tsikelikely, manamboatra tsikelikely. Ny fanamboarana io nge tsy mora e. Tsy mora ny fanamboarana. Amen. Tsy mora mihitsy io. Anamboarana anao ohatra hiala amin'ny patalon tsy mora zany. Alléluia. Fa ny Tompo ny Fanahy Masina miasa tsikelikely. Fanahy Masina manambitamby. Alléluia. Manambitamby manova anao tsikelikely. Alléluia. Dia eny am-pandehanana eny ianao manomboka mahatsapa hoe miova izany, misy fiovana, miala tsikelikely amin'ny mahazatra, miala tsikelikely amin'ny zavatra tsy mety, miala tsikelikely. Misy ary olona mivavaka mbola misotro toaka. Raha tsy Fanahy Masina manova azy tsy hiova mihitsy izy. Amen. Matoa ny olona manantona an'i Jesosy dia te ho afaka. Matoa ny olona manantona an'i Jesosy misy geja ao te ho afaka. Dia ny Fanahy Masina miasa no manova an'ilay olona. Maro be mino aho fa mbola ao anatin'ny geja, mbola ao anatin'ny fatotra, mbola ao anatin'ny tsy fahafahana. Na Jesosy niteny hoe ny fifadian-kanina izay ataonareo izy. Raha mbola izay ataonareo ihany izay ataonareo izy dia tsy azo valina. Fa ny fifadian-kanina hoy izy ho entinao hanafaka ny voafatotra. Izany ny ankasitrahan'ny Tompo. Amen. Matoa ny olona manantona an'i Jesosy, misy fatotra, misy hetaheta te ho afaka ao fa tsy hainy hoe amin'ny fomba ahoana. Fa ny Fanahy Masina no manova an'ilay olona miandalana. Na antsika koa teo tamin'izany. Amen. Tamin'izany koa tsika tsy fahalalana fa Jesosy nanafaka antsika ka tsy afaka hitsara ny hafa tsika na hamingavinga ny hafa. Haleloia. Dia hoy izy andininy faharoa 12, Indro avy faingana aho, ary eto amiko ny famaliako mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Izaho no Alfa sy Omega, ny voalohany sy farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Indro izy avy faingana aho. Ho avy Jesosy. Ka raha ho avy Jesosy, dia ilain'i Jesosy tsika hihamasina. Amen. Rehefa tonga ny teny dia mandray le teny. Aza manamafy ny fonao. Amen. Eo no hahatonga anao hihamasina. Le fandraisanao ny teny ka ampiharinao. Ny fandraisanao ny révélation, ny nofy zaraina ohatra, ny fahitana omena na tenin'Andriamanitra zaraina ka azonao antoka tsara avy amin'i Jesosy. Iny no manova anao, iny raisiko ka ampiharo dia miova ianao, mihamasina. Haleloia. Mihamasina, mihamasina, mihamasina. Dia arakaraky ny itomboanao amin'ny fahamasinana no misy test ao. Misy fizahan-toetra ao. Izany daholo. Raha tsy hainao, tsy manana fahendrena ianao, fahalalana ianao, raha tsy mahalala ianao, dia lasa latsaka indray miverina. Izay no atao hoe tsy mora io fanamboarana sy io fitondran'Andriamanitra io. Tsy mora. Raha mbola ety an-tany tsika dia miady, miady. Fa hoy izy Jesosy hoe, mifampivavaha ianareo. Mifampivavaha hoy izy ianareo. Izany no tokony hataontsika, mifampitondra am-bavaka. Haleloia. Ary eto amiko izy ny famaliako mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Araka ny asantsika no hamaliana antsika. Araka izay nataontsika no hamaliana antsika. Inona ny asa nataonao tety? Inona ny asa nataonao tety? Fa izany no hitsarana antsika. Samy handray, na za zany mandray fitsarana manoloana ny seza fiandrianan'ny Tompo amin'izay rehetra nataoko tety ambony tany dia hitsarana ahy. Izay rehetra nataonao hitsarana anao. Amen. Hum. Samy ho tsaraina. Dia eo amin'ny fitsarana tsika rehetra rehetra amin'izay nataonao, ny asa nampanaovin'ny Tompo anao. Alléluia. Ohatra izao ny asa amin'izao chaîne YouTube izao. Dia ny Tompo no hitsara amin'izay rehetra nataoko ato. Tsy olombelona mihitsy. Jesosy. Jesosy no mitsara. Amen. Alléluia. Vetivety zao naheno témoignage efa vavolombelona za tiako mizara témoignage satria mampahery. Mampahery ny fijoroana vavolombelona na fa tamin'izao fa tamin'izato taona lasa ary io tsy mety maty ny tenin'Andriamanitra. Tsy mety maty. Misy ary efa miheno fijoroana vavolombelona, efa nihenoko, mbola henoko indray mandeha dia mbola misy hery vaovao azoko ao. Za ohatr'izany, misy hery vaovao azoko foana ao. Na henoko impolo io, misy révélation vaovao azoko foana ao. Dikan'izay ny tenin'Andriamanitra, dikan'izay ny faminaniana, dikan'izay ny ny zavatra ny lanitra dia tsy maty io, tsy levona. Alléluia. Tsy levona. Na 5 taona lasa io na 6 taona lasa. Na ny henoko io dia mbola henoko indray mandeha. Fa mahazo révélation be dia be indray mandeha mampiorina. Ma, misy zavatra efa hadinoko ary nampatsiahivin'ny Fanahy Masina anahy. Misy tenin'Andriamanitra efa nozarain'olona, efa nenoko a, miverina indray mandeha tandroany aho zao nanomboka tamin'ny firy nivavaka niheno tenin'Andriamanitra, efa nohenoiko, mbola nenoko indray mandeha, fa nahazo hery indray aho avy ao. Ny tenin'Andriamanitra tsisy hoe zavatra efa ela zany. Amen. Matetika antsika mihazakazaka amin'ny zavatra vaovao, fa misy zavatra efa ela any ary mbola misy zavatra tsy vitantsika, tsy notanterahantsika. Na efa nangatsiaka ary ianao, dia iny mamerina anao handray ny fitiavana voalohany. Alléluia. Izao izy no Alpha sy Omega, ny voalohany sy farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Dia rehefa nihaino ny fijoroana vavolombelona izany aho, dia nentin'ny Tompo izy any an-danitra, nentin'i Jesosy izy any an-danitra, noentiny manoloana ny anjely be dia be. Misy anjely be dia be. Dia ilay anjely be dia be miasa ao an-danitra ao. Miasa. Nentina tao izy ity. Izy irery no tao, tsisy olona tao fa izy irery no olo, zany hoe olona avy ety an-tany nentina tany zany dia anjely ny retraretra tao, anjely be dia be izy, dia niditra Jesosy Fanahy Masina, niditra Jesosy izy, dia jereny ny anjely retraretra sady mitondra dossier, samy mitondra dossier eny an-tanany, dossier, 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 dossier be dia be. Ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay voafidy ao an-danitra ao izay hanao ny asan'ny Tompo. Aleloia. Satria misy ny tsy nantsoiny aho fa manao asan'ny Tompo ihany. Fa ny voantso izay natao nantsoin'ny Tompo hanao ny asany. Aleloia. Ka mahazo révélation, mahazo fahitana, mahazo nofy avy an-danitra, dia misy dossier-ntsika ao an-danitra ao. Misy dossier-n'ny tsirairay, ka ny mitsara dia Jesosy. Haleloia! Jesosy no mitsara antsika. Nentina eo tsirairay ny dossier ny retraretra izay rehetra manao asan'ny Tompo ety ambonin'ny tany. Dia tamin'izay fotoana izay niteny ny Tompo hoe, niteny ny Tompo hoe misy le dossier zany, ohatra zao misy dossier-ko, misy dossier-ko dia eo ny anarako, eo ny momba anah, eo ny chaîne youtube ny tsirairay avy, izay rehetra mitory amin'ny youtube hoy izy hitany. Izay rehetra hoy izy mandeha mitory, manao evangelisation any amin'ny toerana, any amin'ny amin'ny toerana samihafa hoy izy, hita eo daholo ny dossier sy ny anarana. Misy dossier ntsika ao an-danitra ankoatry ny dossier ny ety ambonin'ny tany. Alléluia. Ankoatry ny dossier ntsika ety ambonin'ny tany. Dossier ety ambonin'ny tany misy kolikoly, misy ny sisa, fa ao an-danitra ao tsisy kolikoly. Ao an-danitra ao mazava, miharihary. Amen. Ka zay no teneniko hoe ny manamasina antsika sy manamarina antsika io Jesosy. Jesosy no manamasina. Ary ny fahamatorana ara-panahy dia miankina amin'i Jesosy. Aleloia. Dia rehefa niditra tao zany hita daholo ny dossier ny tsirairay avy, dossier ny tsirairay avy, dia niteny Jesosy. Dia isaky ny anjely samy mitondra ohatra zao aminah misy anjely miaraka amiko manao asan'ny Tompo eto dia mitondra dossier izy eo anatrehan'ny Ray, mitondra ny dossier-ko izy rehetra niteneniko sy izy rehetra navoakako ato amin'ny youtube. Amen. Alléluia. Tsy hoe ataotao foana. Dia rehefa tonga eo zany le dossier dia ny Tompo niteny hoe ty révélation tsy avy amin'ny Fanahy Masina, Ty révélation avy amin'ny Fanahy Masina, ty teny avy amin'ny Fanahy Masina, ty avy amiko i Jesosy, ty tsy avy amiko Jesosy. Alléluia. Ty fisainana amin'ny maha olombelona ihany. Indraindray fisainantsika maha olombelona ihany itondrantsika ny asany. Dia raté tompoko, effacena, croix, la croix. Fa raha ohatra ka révélation avy amin'ny Fanahy Masina misoratra vrai. Amen. Ty izy olombelona ihany no namoaka an'ity. Fa eto Fanahy Masina nampiteny azy, eto Fanahy Masina nanome révélation azy. Alléluia. Misy dossier tsika. Zay le hoe ny asantsika no manaraka antsika. Ny asantsika no hitsarana antsika. Iza no teneniny mamaly mamaly araka ny asany eo eto? Jesosy. Jesosy no mamaly ny olona araka ny asany. Amen. Satria Izy no Alfa Omega, Izy no fiandohana sy ny fiafarana. Izy no fiandohan'izao rehetra izao. Tsika samy manana, averiko foana izay, fomba fitenenan'ny Fanahy Masina amintsika. Samy mana fomba fitenin'ny Fanahy Masina amintsika. Na famakintsika Baiboly ity, samy mana fomba fitarihan'ny Fanahy Masina antsika. Amen. Na ny itenenan'ny Tompo amintsika amin'ny nofy, amin'ny fahitana, samy manana fomba fitenin'ny Fanahy Masina amintsika, Jesosy amintsika. Ary tonga dia fantatrao hoe avy amin'i Jesosy izany, révélation avy amin'i Jesosy. Fantatranao hoe tsy avy amin'i Jesosy izany. Amen. Satria ny ondriko izy malala nihaino ny feoko. Ianao ondrin'i Jesosy dia fantatrao ny feon'i Jesosy. Fantatrao ny feon'ny Rainao. Fa hainao raha vao tsy feony. Aleloia. Dia hovakiko ny Korintiana voalohany toko faha-enina andininy faha-11. Korintiana voalohany toko faha-enina andininy faha-11. Ary efa mba toy izany ihany ny sasany aminareo, saingy efa voasasa ianareo. Averiko eto amin'ny andininy fahasivy. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra? Aza mety ho fitahina ianareo fa ny mpijangajanga, ny mpanompo sampy, ny mpaka vadin'olona, ny sodomita, ny mpangalatra, ny mpierina, ny mpimamo, ny mpanaratsy, ary ny mpanao an-keriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Ary efa mba toy izany ihany ny sasany aminareo. Tahaka ny teo ihany koa tsika teo taloha, tahaka an'ireo voalaza teo ireo. Saingy efa voasasa ianareo, efa nohamasinina ianareo. Nosasana, nohamasinina, efa nohamarinina ianareo. Nohamasinina, nosasana aloha, dia izay vao nohamasinina, dia izay vao nohamarinina tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy tamin'ny Fanahin'Andriamanitsika. Iza Jesosy Kristy Tompo? Ny tenin'Andriamanitra ilay niteneniko antsika teo hoe ny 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 finoana dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ka ity tenin'Andriamanitra ity no manamasina antsika sy manamarina antsika. Manaraka izay ihany koa ny manamasina antsika rehefa antsika mankatò ny tenin'Andriamanitra. Rehefa mandeha amin'ny fahamarinana araka an'ity tenin'Andriamanitra ity manao pratique azy dia hamasinina amin'ny ràn'i Jesosy amin'izay tsika, hamarinina amin'ny ràny. Amen. Raha ohatra isika tsy mankatò ny tenin'Andriamanitra, tsy ho tonga mihitsy ny ràn'i Jesosy hanamasina antsika. Tsia, tsy manamasina mihitsy ny rà. Satria ny ràn'i Jesosy dia ianao ilay manaiky ny teniny, ianao mankatò ny teniny no hamasinina amin'ny ràny. Amin'izay fotoana izay ianao masina, mihamasina, aleloia, manadio ny akanjonao sy ny fitafianao. Tsy mandeha aloha aloha ny ràn'i Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra aloha mandeha aloha manamasina antsika sy manamarina antsika. Haleloia. Zay tonga hoe amin'ny fampakarana amin'ny andro farany dia ity tenin'Andriamanitra ity balancena anatintsika ao jerena. Firy pour cent nankatoavintsika amin'ity tenin'Andriamanitra ity? Satria ity no mahamasina antsika. Ohatra izao ny tenin'Andriamanitra eto hoe ny vehivavy misaron-doha rehefa eo anoloan'ny fanatrehan'Andriamanitra. Manatanteraka an'izay ianao, efa fahamasinana anankiray izay. Ny vehivavy dia natao fitafiana mendrika. Manao an'izay ianao dia fahamasinana faharoa. Izany hoe ilay fankatoavanao ny teny no manamasina anao sy manamarina anao eo anatrehan'Andriamanitra. Amin'izay fotoana izay ianao rehefa miantso ny ran'i Jesosy dia masina ny tenanao manontolo. Izay vao mahazo ilay akanjo fotsy ianao. Izay vao madio ianao miakanjo fotsy miaraka ny Apokalypsy toko fahafito andininy fahatelo ambin'ny folo hoe nahita olona be dia be hoy izy Jaona izay namotsy ny akanjony tamin'ny ran'i Jesosy. Reo ilay tsy nilalao fahotana. Amen. Ka rehefa tonga ny teny dia ankatoavo mba hamasina anao. Fa raha ianao tsy mankatò ny teny, tsy ho masina mihitsy. Haleloia. Tsy hihamasina mihitsy ianao. Tsy ho marina mihitsy ianao. Amen. Zay zany dingana voalohany mila ataonao. Fahamasinana anatiny dia miainga amin'ny fankatoavana ny teny. Fahamasinana ivelany dia miainga amin'ny fankatoavanao ny teny. Dia izay ianao vao mena robe, mena le akanjo, akanjo fotsy. Tsisy hoe mandeha am-piangonana anao nefa mijangajanga ihany. Ohatra raisiko ohatra zany, mivavaka ohatra aho, mijangajanga, mangalatra, mifosafosa, dia azo robe fotsy ianao, tsy hahazo mihitsy ianao. Dia hoy ianao ho masina amin'ny ran'i Jesosy, tsy ho masina amin'ny ran'i Jesosy mihitsy ianao. Amen. Fa ianao le mankatò ny teny no mihamasina. Aleloia. Izay le hoe ny masina hihamasina hatrany. Iza manamasina anao? Jesosy. Aleloia. Io tsy vitan'ny herintsika na fiezahantsika fa ny Tompo manana ny fotoanany. Manana ny fotoanany Jesosy. Na io fitondrana misy mbola zaza ara-panahy. Aleloia. Hiteny amintsika zao aho. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe avelao ny zaza hanantona ahy fa zarara ny fanotoa azy ny fanjakan'ny lanitra. Ireo zaza ireo zao misy zaza dimy raisiko ohatra hoe 7 taona, 10 taona, 13 taona mbola misy ireo zao manao pataloha. Dia ataonao ahoana fitondrana an'ireo? Ahilikilikinao satria tsy manao satria manao pataloha? Non. Ny mivavaka ho azy sy mitondra azy eo anatrehan'i Jesosy ary manome tenin'Andriamanitra, mizara tenin'Andriamanitra, dia ny tenin'Andriamanitra ny Fanahy Masina miasa tsikelikely ao anatiny. Alléluia. Amen. Iny no manova azy tsikelikely. Alléluia. Misy maimaika fahamasinana ivelany fa ny anatiny ao, manahoana ny anatinao ao? Ny anatiny aloha mila masina tanteraka vao mivoaka ety ivelany, mivoaka automatique io ivelany ety, na tsy mila miteny kory aza, tsy mila miteny kory ianao fa automatique ianao mahatsapa hoe hay za tsy mety zany za manao an'ity pataloha ty. Amen. Fa tsy terena. Amen. Misy zao zanatsika zao manao pataloha ohatra, zanatsika ohatra manao kabo, manao fanao zao tontolo zao. Nga ianao ny hanova an'io? Na izaho ny hanova azy? Non. Jesosy manana fotoana nanovana an'io. Alléluia. Fa ianao ny mivavaka ho azy. Dia ahilikilikinao izy satria manao pataloha. Tsy zanakao zany izy satria manao pataloha. Ohatra zay koa Jesosy eo amintsika. Ohatra zay koa Jesosy eo amintsika. Dia ahilikilikin'i Jesosy zany le olona manantona azy satria manao pataloha. Alléluia. Jesosy no manamasina ny olona. Jesosy no mitondra an'io tsikelikely, samy manana fitondran'ny Tompony tsirairay. Amen. Marina fa mila mihamasina antsika amin'izao vaninandro farany izao satria izay tsy manam-pamisiny tsy hahita ny Tompo. Fa ny amin'ny Tompo tsy terena fa mandeha par étape. Étape voalohany dia le fahamasinany anatiny, ny manaraka ny ivelany. Alléluia. Raha ho ampiasain'ny Tompo ianao tsy maintsy manao ny fahamasinany ivelany. Satria ianao zao hiasa, hanao asan'ny Tompo, hitory ny tenin'Andriamanitra eny ambony pilipitra avec pataloha na mini jupe. Tsy ho ankasitrahan'ny Tompo izany. Izay le tadiavany ianao hihamasina, hihamasina, hihamasina. Araka ny fotoanany satria ny Tompo no manana ny fotoana. Tsy antsika mihitsy ny fotoana fa an'i Jesosy. Amen. Alléluia. Rehefa feno ianao ny fahamasinana anatiny ivelany, misy ny fahamasinan'ny fanahy. Inona koa le fahamasinan'ny fanahy? Ny kristiana zany mila manamasina ny tsika zany mila masina saina, vatana, fanahy. Efa nisy fotoana ihany koa ny tenenako an'izay fa androany hiteny bebe kokoa azy. Ny fahamasinana. Mino aho fa mazava amintsika ilay tenin'Andriamanitra. Vakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Marka, Marka toko fahasivy. Marka toko fahasivy. Marka toko fahasivy, andininy fahavalo amby 20 tonga dia raisiko. Raha vakinao io Marka toko fahasivy io andininy faha-14 dia nasitranan'i Jesosy ilay zazalahy nampahorian'ny demonia. Ilay zazalahy izany nampahorian'ny demonia, afaka vakinao any an-trano any. Fa hovakiko eto amin'ny andininy faha-28 hoe, Ary rehefa tonga tao an-tranon'i Jesosy, dia nanontany azy mangingina ny mpianany hoe, Izahay tsy nahavoaka azy. Izahay tsy nahavoaka azy. Ary hoy izy taminy, Iny karazana iny tsy mba azo avoaka na amin'inona na amin'inona afa-tsy amin'ny fivavahana ihany. Satria ilay zazalahy dia feno nampahoriany, azafady, nampahorian'ny devoly. Atsipiny foana any anaty afo, any anaty rano, tian'ilay devoly vonoina mihitsy izany. Fa nahoana? Fa ahoana izany? Ny devoly mitoetra tao anatiny. Hovakiko ahazoantsika anazy alohan'ny hanazavako anazy. Matio, non, non, tsy Matio fa Marka ihany koa. Marka toko fahadimy, Marka toko fahadimy, andininy voalohany ka hatramin'ny faha-20. Tsy hamaky an'ilay izy aho, fa ianao mamaky ihany koa any an-trano any. Dia ilay lehilahy nampahoriana, nampahorian'ny devoly, nisy ilay legiona, legiona, fantatsika io tantara io, izay nafatotra teny amin'ny fasana, tsisy nahatazona azy intsony, ny olona efa nandao azy, fa Jesosy tonga dia nandroaka ny devoly tao anatiny izay be dia be, dia nandeha tany anatin'ny kisoa. Dia teo izy nihasitrana zany, niverina ny fanahiny. Amen. Niverina ny fanahiny. Dia nandeha izy ka nitory tany Dekapolisy izay zavatra lehibe nataon'i Jesosy taminy ka dia gaga ny olona rehetra. Andininy faha-18 eo zany, niteny izy hoe rehefa nositran'i Jesosy zany izy, nafahan'i Jesosy. Ary rehefa hiondrana an-tsambokely Jesosy dia nangataka taminy ilay ilay demoniaka ilay demoniaka ilay demoniaka mba hanaraka azy nefa tsy navelan'i Jesosy izy fa hoy izy taminy, Modia ihany any an-tranonao ho any amin'ny havanao ka lazao aminy izay zavatra lehibe nataon'ny Tompo taminao sy namindrany fo taminao. Dia nandeha izy ka nitory tany Dekapolisy izay zavatra lehibe nataon'i Jesosy taminy ka dia gaga ny olona rehetra. Amena. Eto hilaza le fahamasinany fanahy. Dia fahatelo, teny novakiko fahatelo, dia ato amin'ny Jaona. Jaona toko fahaefatra, efa fantatsika koa io tenin'Andriamanitra io. Jaona toko fahaefatra. Jaona toko fahefatra andininy faha. Ya, Jaona toko fahaefatra andininy faha-23 sy faha-24 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Fa ny Ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Aleloia. Io zany itondrako le fanazavana hoe Andriamanitra antsika io dia Fanahy, Jesosy dia Fanahy. Dia le fanahiny le mitoetra ao anatintsika. Sisa. Le fanahiny mitoetra ao anatintsika dia raha antsika mivavaka aminy hoy izy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Rehefa antsika zany hivavaka dia mila maty ny nofontsika. Hanantona an'i Jesosy ianao hivavaka, mila concentré anao. Mila mifantoka ianao. Fa raha vao ianao mivavaka, Fisainanao any amin'ny zanakinao, fisainanao any amin'ny sakafo, fisainanao any amin'ny. Tsy hihaino anao ny Tompo satria vavaka ara-nofo. Ny vavaka ara-panahy, satria Andriamanitra fanahy, dia mila ianao mifantoka ny fanahinao any amin'Andriamanitra. Alohan'ny fanahinao anefa ho tonga amin'izay zavatra izay, dia hiditra antsika amin'ilay teny rehetra novakiko teo hoe ilay lehilahy nampahorian'ny demonia, ilay nisy fanahy be dia be tao anatiny, dia ilay nanankiray natsipin'ny devoly tao anaty afo. Itsika izany tany amin'izao tontolo izao, ny fanahintsika io dia feno feno an'i satana. Tsy ny olona ampahorian'ny devoly ihany, eto anaka ohatra amin'ilay olona ampahorian'ny devoly, fa tsy ny olona ampahorian'ny devoly ihany, fa na antsika normal tahaka an'izao aza, ka antsika nijangajanga, nangala-badin'olona, nisotro toaka, maro be ny zavatra nataontsika tany amin'izao tontolo izao mbola tsy nahalan'i Jesosy, dia devoly reny be dia be mbola mipetraka ao anatintsika. Aleloia. Mipetraka ao anatin'ny fanahintsika izy ireny. Vakintsika anie le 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 ao amin'iny angaha misy ny hoe nandroaka fanahy be dia be dia niala le fanahy fa raha mbola hita nividy le trano, le trano tsy izy avy aiza avy aiza dia miverina indray izy mitondra fanahy be dia be. Dikan'izany io satana dia misy fanahy be dia be nipetraka tao amintsika tany amin'izao tontolo izao. Tsika mbola tsy nahalala an'i Jesosy. Dia eo amin'izay tsika rehefa nandray an'i Jesosy izany dia tsy maintsy mandalo délivrance. Exemple raisin'i Jesosy eto ny ohatra arahantsika ny lalan'i Jesosy eto, nanao délivrance izy lehilahy anankiray izay voafatran'i Satana. Ka na ianao ary tsy voafatotra, na ianao tsy mihetsika rehefa roahina devoly dia tsy maintsy atao délivrance ianao. Tsy maintsy mandalo délivrance isika. Amen. Izay ny fahamasinan'ny fanahy. Fiangonana tsy manao délivrance tompoko a. E. Tsy handroaka devoly mihitsy izany fiangonana io ohatra. Dia mipetrapetraka tsara ianao vao izy anao milamina tsara. Fa ny fanahinao maloto. Satria tany amin'izao tontolo izao ianao be dia be ny devoly niaraka aminao. Dia tsy maintsy mandroaka devoly, tsy maintsy misy ao mandroaka devoly ao amin'ny fiangonana anankiray. Misy ny fiangonana tsy misy, tsy misy manao délivrance. Non, tsy fiangonana izany. Juste mivavaka fotsiny manao fiderana sy ny sisa sy ny sisa dia vita. Mba hoe mba hoe misy hoe deux fois na trois fois par semaine misy fandroana devoly. Dia ianao zany milamina fo izy ianao milamina ny fananao fa ho any an-danitra. Raha io fanahintsika io misy devoly anankiray mamatotra ao tsy miakatra antsika. Na anankiray fotsiny aza satria ny anankiray no mandoto ny tenanao dia tsy afaka mahita an'i Jesosy tsika. Alléluia. Tsy maintsy mila mandroaka devoly foana. Rehefa ianao izany feno ilay fahamasinana anatiny ivelany dia mila fahamasinan'ny fanahy ihany koa. Ny fahamasinan'ny fanahy io dia ady ara-panahy, ady amin'ny devoly. Alléluia. Jereo le olona voafatotra eto fa miady amin'ny devoly a. Le fanahin'le olona mihitsy voafatotra. Fanahin'ity zazalahy ity izay ampahorian'ny devoly, fatoran'ny devoly any ho any. Dia ampijaliany amin'izay satria izy no mipetraka ao dia le fanahin'le zazalahy tsy ao. Azontsika le izy. Le fanahiny zany afatran'ny devoly any amin'ny fahaverezana ohatra. Dia le devoly amin'izay ao anatiny. Manjaka ao anatin'ity lehilahy ity. Izay mahatonga hoe ny olona rehefa tsy manana an'i Jesosy dia satana ny ao anatiny. Rehefa tsy nandray an'i Jesosy dia fanahy hafa ny ao anatiny. Amen. Fa ianao rehefa matotra ara-panahy, hainao tsara no mahalala ianao, manana fanahy mahatakatra, dia fantatrao ny fanahy mampiasa ny olona io, dia fantatrao ny miaro ny tenanao, satria tsika mbola ety amin'izao tontolo izao ity tsy afaka handeha hoe hitokana dia tsy hiaro amin'iza n'iza, Alléluia, fa ianao miady raha mbola ety an-tany. Alléluia. Aleloia. Fantatrao mitondra an'io olona io, fantatrao no mi-gérer anazy hoe ohatra zao izy mbola mifanao zao tontolo araka ny tenintsika teo, mbola anatin'ny pataloha izy, de hainao ny mitondra an'io, tsy ha-blesser an'le olona ohatra. Fantatrao ny fanahy ao anatiny. Fa tsy tonga de andeha anao de pampapampampa hitenen'le olona. Amen. Fa torianao tsikelikely izy. Aleloia. Satria izy mbola tsy mahalala. Mety mbola tsy fantany. Amen. Dia rehefa le devoly zany mipetraka ao anatin'le olona, de le devoly manjaka ao. Tahaka an'izay koa zany tsika io. Ny devolin'ny fijangajangana, ny devolin'ny fireharehana, ny devolin'ny halatra, ny devolin'ny fialonana, ny devolin'ny fitsaram-belatsihy, devoly be dia be manjaka ao anatintsika. Ka raha tsisy délivrance tompoko a, de mandeha ara-nofo be ianao. Le nofonao no mitarika. Na manota ianao tsy tadidinao. Na nanao zavatra tsy mety ianao tsy zavatra tsaroanao hibebaka na hifona. Satria nahoana? Mbola ao le devoly tsy mampibebaka anao. Mbola ao le devoly mahatonga anao kamo, tsy mahavita mivavaka ianao. Mbola le devoly ao, le fanahinao maloto. De tsarovy fa tsy hahita ny Tompo anao. Amen. Misy anefa mandeha amin'ny fahazarany, mandeha amin'ny fahazarana na tsarovy efa ao koa Satana zay. Tsika mila mafana foana hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Fa raha vao mangatsiatsiaka dia loaky ny vavan'Andriamanitra. Dikan'izay raha vao mangatsiaka ianao fa tafiditra Satana. Piège kely fotsiny dia efa hidirana. Amen. Dia ianao tsy handroaka devoly mihitsy izany mandritra ny iainanao ety ambony tany. Tsy possible ho masina ny fanahinao amin'izay fotoana izay. Misy ny fahamasinan'ny fanahy dia manomboka amin'ny délivrance. Fanafahana. Mila roahana devoly ianao. Tsy ny olona hoe ampijalian'ny Satana ihany fa na ianao olona tsotra ary. Veriko indray izay. Satria misy fanahy ratsy be dia be ao, ny fanahy lainga, fanahy fosafosa. Reny mila tapatapahana, mila tapahana an'io zany, mila esorina, mila ongotana. Alléluia. Fa raha tsy izay ianao, tsy ho tonga amin'le hoe le Jaona toko fahefatra novakintsika teo hoe ny mivavaka amiko izy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy ho tonga amin'le fahamarinana ianao sady tsy ho tonga amin'le fitarihan'ny Fanahy Masina. Ka raha mivavaka ianao dia le mandeha nofo be fotsiny. Mivavaka 5 minutes ianao, 10 minutes. Efa mivavaka anie zaho e, zao ny ataonao. Efa mivavaka anie zaho e. Hamasina an'io fanahinao io. Combat. Io le troisième dimension. Amen. Tsy mijanona amin'ny fahamasinany âme, corps ihany fa esprit ihany koa. Alléluia. Tsy vitan'ny vavaka 5 minutes zany. Atapaka ohatra zao, raisiko ohatra amintsika. Tany amin'ny ray aman-drenintsika tany amin'ny raintsika, renintsika. Ohatra zao tany amin'ny fianakavian'ny papako misy ombiasa. Ny papa, ny ray aman-drenin'ny papako zao olona tsy nivavaka daholo, olona mpanao pisikidy. Papako irery ihany no nivavaka, lasa pastera. De iny lien avy any amin'ny ray aman-drenin'ny ray aman-drenin'ny papako iny, dadabeko ireny, manaraka anahy aty. Iny fanompoan-tsampy iny manaraka an'iny ny fanarahana ataony amin'ny Satana any dia mamatotra anahy hatraty, manaraka ny taranaka aty faramandimby. Ka jerena le fiainan'ny ankohonanao zany potehin'ny devoly. Ka raha tsy tapahanao le ozona, raha tsy manapaka ny ozona iny ianao, de fanahinao tompoko a maloto, voafatotra. Zay mahatonga tsy maintsy ilaina le combat spirituel sy ny délivrance. Tsy maintsy tapahana iny ozona iny ary ny ranao tsy maintsy angatahanao amin'ny Tompo zany hoe soron'i Jesosy le ranao avy any amin'ny ankohonanao, tapahana, esorina, dia ra vaovao, ran'i Jesosy no miditra ao anatinao. Tsy appartient intsony ianao an'ny ankohonanao fa manomboka eo ianao zanak'i Jesosy. Rehefa atao délivrance ianao, tapahana ny ozona avy any amin'ny ankohonanao, dia manomboka eo ianao zanak'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy amin'izay mikoriana ao anatinao fa tsy ny ran'ny ankohonanao avy any amin'ny ankohonanao, satria iny maloto. Ny rà dia vy fiainana. Hitantsika ny ràn'i Abela nitaraina. Miteny ny rà. Misy aina ny rà. Raha ohatra ka ty ràntsika ty videna maty tsika. Ny ao anatintsika. Ohatra olona mandeha rà be, ho faty ny hafarany. Dikan'izay ny rà no maha aina antsika, mahavelona antsika io, misy rà mikoriana ao. Ka le rà zany raha appartient tsy an'i Jesosy dia maloto. Satria ny ozona nataon'ny fifanarahana ataon-dry zareo manaraka, manaraka amin'ny taranaka aty, taranaka aty, amin'ny fara aman-dimby aty. Aleloia. Tahaka an'izay koa ny fianakavian'ny reninao ohatra tsy fantatrao inona ny zavatra nataony tany. Dia tsy maintsy tapahana atao délivrance, tsy maintsy tapahana ny ozona rehetra. Amen. Vita zay, vita ny délivrance ataonao rehetra rehetra, manantona mpanompon'Andriamanitra ianao mba hamasina ny fanahinao. Dia tsy maintsy manohy misy foana combat spirituel. Hafa ny délivrance, ny délivrance dia fanafahana, Jesosy manafaka anao, iny le misy hoe cure d'âme ataonao amin'ny délivrance, manao cure d'âme anao 3 jours, 7 jours, dia atao délivrance. Iny zany manapaka ny ozona rehetra. Aorian'iny ianao tsy maintsy manao combat spirituel foana, tsy maintsy mandroaka devoly foana. Alléluia. Alléluia. Tsy maintsy mandroaka devoly foana ianao, mandroaka devoly, mandroaka devoly. Manako fiainam-bavaka ihany koa ny fandroana devoly, sahala ny misotro rano. Na mandeha ianao eny an-dalana fa mandroaka devoly, any am-piasana fa mandroaka devoly. Misy hanina vidinao dia efa roahinao devoly. Sahala ny vavaka ihany koa ny combat ataonao mandroaka ny asan'ny devoly rehetra. Alléluia. Ray izay ny fahamasinan'ny fanahy. Ny faharoa, ny fahamasinan'ny fanahy dia ny nofy. Amen. Raha ianao mbola manonofy enjehina biby, enjehina bibilava, enjehina alika, alika manaraka anao hitanao, saka manaraka anao, maloto ny fanahinao amin'izany. Le fanahin'ny famosaviana, fanahin'ny franc-maçonnerie, occultisme, reny esprit reny manafoka anao, mandoto ny fanahinao. Indraindray ihany koa, manonofy ianao efa nazavaiko teto, manonofy ianao mihinana sakafo, dia tsarovy fa mandoto ilay fanahinao amin'izay fotoana izay ilay mpamosavy. Aleloia. Misy izy ireo mpamosavy, misy izy ireo devoly, misy izy ireo ange déchu. Be dia be zany. Misy izao agent du diable. Reo ombiasa mpamosavy hitantsika reo dia mandeha amin'ny alina izy ireo. Inona ny ataon'izy ireo? Mandeha isaka amin'ny olona izay tsy manana an'i Jesosy dia tena hoe mipetraka ao amin'ilay olona izy ireo. Mandeha any anaty tranon'ilay olona izy ireo. Ny combat masina ny fanahintsika io tsy mora. Io ilay nitondrako antsika teto hoe Marka toko faha-9 andiny faha-28 hoe hoy Jesosy hoe iny karazana ino izy dia tsy mba azo avoaka na amin'inona amin'inona afa-tsy amin'ny fivavahana ihany. Haleloia. Hampiala le nofy ratsinao io. Manonofy ianao manao firaisana amin'olona. Manonofy ianao mihinana hanina. He. Manonofy ianao, manonofy inona koa be dia be, enjehina biby. Manonofy ianao bibilava. Tsarovy fa ny fanahinao maloto amin'izay fotoana izay. Ka raha tonga Jesosy tsy miakatra ianao. Amen. Je vous dis la vérité tsy miakatra. Na raha miala amin'ity tany ity ianao tsy mahita an'i Jesosy. Dian'izao mitalaho an'i Jesosy ho masina ny fanahinao. Mba hihamasina ny fanahinao eo anatrehan'i Jesosy. Dia efa nisy ihany koa teto ny resako hoe raha sendra manonofy ianao ka nanonofy misy indraindray tsika tsy tadidintsika le nofy. Tsarovy fa le devoly mangalatra, le devoly tafiditra tao zay. Ady ange io e! Ady. Dia maraina ianao mivavaha, efa noteneniko tato zay, mandefasa hira mivavaha, mifonà aloha. Azafady, mifona aloha voalohany indrindra. Ohatra ka nisy nofy tsy tadidinao, na nofy ratsy ianao, nofy, tonga dia mifona amin'i Jesosy aho, mifona aho Jesosy ô, iny nofiko iny fantatro fa tsy mety. Dikan'izay ny fanahinao nandehandeha tany. Fanahinao maloto. Ny fanahinao ohatra mandeha any anaty, ohatra anaty haizina, any amin'ny village, n'aiza n'aiza, ohatra hitanao any anaty rano, manofy foana anaty rano. Dikan'izay fanahy zazavavin-drano mipetraka ao anatinao. Dikan'izay maloto ny fanahinao. Amen. Tsy hahita an'i Jesosy mihitsy ianao. Rehefa manofy tsika, rehefa fantatrao mihamasina ny fanahinao, dia manomboka mahazo nofy avy any an-danitra ianao. Haleloia. Mahazo nofy tenin'Andriamanitra, mahazo nofy avy amin'i Jesosy. Amin'izay fotoana izay masina ny fanahinao, mifandray any amin'i Jesosy. Nahita antsika an'i Jakoba nanonofy biby nanenjika azy, escalier ny hitany, anjely miaka-midina. Izany nofy avy any an-danitra. Izany révélation avy any an-danitra. Amen. Alléluia. Fa raha vao manonofy biby ianao, enjehina biby, manonofy fanahy manambady manao firaisana aminao, mihinan-kanina, mampihinan-kanina anao, mitsangàna, mitsangàna. Ny haresena an'io dia vavaka. Vavaka tsy mijanona. Tsy hivavaka dimy minitra tompoko. Ny fahamasinan'ny fanahy tsy vitan'ny vavaka une heure de temps, 2 heures de temps, et 30 minutes, non. Alainao mpanonofy ratsy foana, tsy vitan'izany hanamasina an'io fanahinao io. Tsy adala akory ny olona mivavaka, manao alim-bavaka, mivavaka foana mandritra ny herinandro, mandritra ny firy andro manao vavaka, manao retraite, manao ino. Hahamasina ny fanahinao. Eo amin'izay ianao vao manomboka mahazo révélation. Vavaka sy fifadian-kanina. Zay no hahamasina ny fanahy tompoko. Zay tsika vao mahita an'i Jesosy. Ankoatra ny fahamasinan'ny fo sy ny fitafy sy ny sakafo, ny fanahy ihany koa mila masina. Amin'izay fotoana izay ianao dia mivavaka manantona an'i Jesosy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Dia mihaino anao Jesosy ao an-danitra ao. Fa nahoana ny vavakantsika tsy miakatra? Nahoana ny vavakantsika mitsingevaheva eny? Satria maloto. Na dia masina antsika anatiny ivelany, fanahintsika maloto. Amen. Manomboka izao diniho inona no nofinofisinao. Inona no nofinofisinao. Dia mangataha mivavaha amin'i Jesosy. Hampiala an'io fanahy zazavavindrano io tsy vitan'ny vavaka 5 minitra. Io mpamosavy io anie mifady hanina nareo e. Mivavaka reo, vavaka amin'ny Losifera. Misy mifady hanina 40 jours reo. Misy tsy fijo zay ko zay izy mifady hanina 40 jours. Kristiana tsy mahavita na mifady hanina. Dia hoe ho any an-danitra hono. Amen. Mampaleo zao ty. Alléluia. Misy tompo fahamasinan'ny fanahy. Jereo le lehilahy rehefa noroasana devoly a. Dia lasa amin'izay izy nandeha nitory rehetrarehetra any, tonga dia ny asan'ny Tompo natao. Amen. Dia eto koa izy amin'ny anankiray ity niteny Jesosy hoe tsy vita io izy raha tsy amin'ny vavaka sy fadikana. Ohatra zao zaho afaka tamin'ny fanahy manambady io. Atoritory za dia hoe avelan'ilay fanahy manambady. Tsy maintsy miavy indray mandeha izy. Zay le hoe raha vao madio hitany hoe malaladalaka aho. Tsy ampy vavaka, tsy ampy tenin'Andriamanitra, tsy ampy fifadikanana, dia efa miditra indray izy manafika. Eo am-pivavahana ary ianao tafihina. Eo am-pivavahana tafihina. Satria tezitra ange Satana hoe fantany hoe ianao ve avelany ho any an-danitra. Efa tsy azony ianao miretraretra hidirany attaque eny amin'ny nofy. Entiny fanahinao mandeha mamono olona ohatra dia izy ianao nofy iny tsy maninona. Tsia re tompoko ô, ny fanahinao maloto amin'ny fotoana iny namono olona tokoa ianao. Ny tarehinao no entin'izy ireo. Nolotoin'izy ireo. Ny fanahinao. Haleloia. Jésus, Jésus. Mila masina ny fanahintsika. Izay le takin'i Jesosy fahamatorana ara-panahy. Raha ianao mbola miankina amin'ny pasitera, mpanompon'Andriamanitra, dia ho bebe lalahy foana ianao. Eh, zalana asiana couche foana isan'andro. Fa ianao miezaha masina an'io fanahinao io. Ianao no mila mi-combat hidiranao amin'ny lanitra. Satria io ny troisième dimension. Io ny troisième dimension ny kristiana hidirany amin'ny fanjakan'ny lanitra. Dia ny fanahy. Masina ny fanahinao. Mifandray amin'i Jesosy foana. Na matory ianao mahazo nofy avy any amin'i Jesosy. Na mandeha ianao mahazo révélation avy amin'i Jesosy. Misy teny omen'ny Fanahy Masina anazy. Seka rabababa. Misy teny omen'ny Fanahy Masina anazy zany. Alléluia. Amen, amen, amen. Mila masina tompoko ny fanahintsika. Tsy mijanona amin'ny famasinana ivelany eo io. Famasinan'ny akanjo. Tsara zany. Fa midira amin'ny famasinan'ny fanahy ihany koa. Vavaka tsy mijanona. Fifadikanina. Mba eritreretintsika devoly géant ve ho resintsika raha tsy mivavaka tsika? Géant ngeza be. Ho resinao ve io raha tianao tsy tia vavaka, tsy tianao mifandray amin'i Jesosy, tsy tianao na mamaky baiboly, tsy tianao na mifady hanina. Tsy ho resy mihitsy io. Omezany fotsiny ianao. Na ny olona rehefa efa feno herin'ny Fanahy Masina nefa mbola tafihiny. Vao maika ianao hatory mifoha fotsiny. Alléluia. Amin'ny fotoana iny rehefa tsy miambina ny fanahinao dia mora aminy miditra dia mandoto ny fonao. Izy le tonga ianao le manonofy manao firaisana iny nge le hosotra anao esorina. Le hosotra omen'i Jesosy anao ongotany miala. Amen. Dia le semence-ny, le lotony no ampidiriny ao anatinao dia mifoha avy ao anao. Tampotampoka eo toetranao tsy fataonao tonga dia tezitezitra anao. Izy ilay nandoto anao teo. Manome hanina anao, tsy hanina io fa poison. Tsy hanina io fa ran'olona ampihinaniny anao na ampisotroina anao io. Teo zao za mivavaka teo dia hitako hanafika anay izy hanome hanina anahy. Tonga nitsangana miala io nanao amin'ny anaran'i Jesosy. Olona combattant zany vao tonga le fanahy ratsy hanafika anao tonga dia hita tao tonga dia mitsangana ianao. Rehefa feno vavaka anao, le fanahinao io tsy matory. Ny fanahinao mahita ny zavatra ho avy, mahita ny zavatra hanantona anao, efa hitanao sahady. Alléluia. Izay le hoe fahamasina ny fanahy. Miambina zany tsika fanahy, fo, vatana. Mila ambenana daholo ireo feno fahamasinana. Mila mihamasina zany ianao ny fanahinao, ny fonao, ny fitafiana ivelany efa fantatsika. Alléluia. Tonga izy manome hanina anao, tonga izy mampanonofy anao, manenjika anao izy, dia tratrany ianao. Misy manofy kendaina, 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 kendain'ny mpamosavy ianao. Dia matoritory fotsiny ianao amin'izany. Za raha ohatra zany tsy mipetraka zany. Mitsangana mitady moyen zaho. Raha ohatra ka, ny anahy zany ohatra zany, raha ohatra ka hitako tafiditra izao satria arakaraka iakaranao zany amin'ny dimension dia mitady iraka foana. Tsy matory zany ny devoly ambarako antsika. Tsy reraka io satria fanahy. Isika no reraka. Fa izy fanahy tsy reraka. Amen. Ary ny mpiasa ampiasainy be dia be. Be dia be. Fa mahery noho ireo ny Andriamanitra antsika. Mahery noho ireo Andriamanitra antsika. Alléluia. Na quartier misy antsika fotsiny efa feno. Efa feno olona manao fanafody. Efa feno olona nanao pacte amin'ny devoly. Reo miady amintsika andro aman'alina. Amen. Ka ianao atoritory tompoko. Mitsangana manomboka zao. Mahafoiza fotoana, mahafoiza torimaso. Na repos un jour ary ianao. Dia efa mampy anao mandritra ny herinandro. Re point jour zao nataoko omaly fa mahavita mandritra ny herinandro zany. Alléluia. Arakaraka ny tarihan'ny Fanahy Masina. Ka hamasino ny tenanao, aza matoritory ianao. Aza matoritory. Hamasino ny fanahinao. Hamasino ny fanahinao. Alléluia. Dia arovy ny tenanao tsy ho entin'ny satana, tsy ho entin'ny mpamosavy ny, ohatra zao tarehinao na tarehy, exemple maka maka ohatra zao hoe tarehy, tarehiko ohatra, entiny amin'ny anaran'i Jesosy ny ran'i Jesosy mandrakotra ny tarehiko, entiny ny tarehy iny an, ho eniny any amin'ny olona any an, dia ny olona mieritreritra hoe za, nefa le tarehinao entiny lotoiny. Zay mahatonga antsika mandrakotra foana ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Io no miaro antsika tsy hahafahany mahita ny momba antsika. Na ny ray sy ny tanantsika eo izay efa efa tadiaviny point ahazoany an'ireny. Zay foana zany tsika mandrakotra ny ran'i Jesosy, mandrakotra ny ran'i Jesosy. Eto amin'ny Fanahy Masina. Na ny trano misy antsika mila masinintsika ry havana. Mila masinintsika ny tranontsika. Tranontsika io raha tsika matoritory. Ny hariva ireo anie tsy trano e. Tsy trano io fa andehanan'izy ireo. Saharany, saran'ny lalana andehanan'izy ireo ireo. Misy ary anaovan'izy ireo réunion. Efa nazavaiko eto foana zany. Dia trano. Za hahatonga anah anie hoe za moa zany tsy matory zany e, tsy matory aho, matory kely aho dia mifoha, matory kely aho dia mifoha. Amen. Tsy za moa zany fa ny Fanahy Masina mihitsy no mampatory ahy. Alléluia. Fanahy Masina mihitsy no mampatory ahy. Tamin'ny voalohany niady, tena hoe niadiako tamin'ny hoe hivavaka isaky ny hariva tsy matory aho, ady, ady, combat, combat. Fa ny Tompo rehefa nanomboka, nanomboka niady, niady, efa niteny anah ihany ny Tompo hoe mila ianao miady, miady, tsy maintsy mandalo an'io. Dia zatra aho ankehitriny. Efa tsy matahotra intsony na miasa ary aza avy any aho. Matory une heure de temps zao, 2 heures de temps farafahakeliny dia efa maharitra iny jusqu'à maraina. Amen. Fa tamin'ny voalohany miady amin'ny mpamosavy. Miady amin'ny mpamosavy aho. Satria le trano misy anao mila hamasininao amin'ny ran'i Jesosy. Mila hamasininao amin'ny ran'i Jesosy ny trano misy anao. Tonga izy ireo, efa nazavaiko teto ihany koa izay. Tonga izy ireo, misy anankiroa izy ireo miresaka miditra ao anaty trano. Ahoana nahatonga an'izy ireo anaty trano? Satria za amin'io zany mbola anatin'ny miady, mivavaka, ahoana Jesosy, maninona za mbola tamin'izany misy manonofy ratsy sy ny sisa. Satria le fanahinao mila mihamasina, mihamasina. Mila ianao tena miady ahatonga anao zany tsy ahafahan'izy ireo manafika anao intsony. Alléluia. Zao fa na manambady tsy manafika intsony fa raha vao misy varavarana misokatra ao dia miditra izy manafika indray. Noho ny inona? Noho ny vavaka ataoko tsy mijanona. Noho ny fifadian-kanina ataoko tsy mijanona. Fifadian-kanina misy fotoana maka aina dia avy eo manao indray. Izany rehetra rehetra teneniko izao izany fitomboana amin'ny ara-panahy, fahamatorana ara-panahy tsy hiankina amin'ny pasitera intsony, tsy hiankina amin'iza n'iza intsony satria ho avy ange ny andro mahory e! Hiankina amin'iza ianao? Hihazakazaka aiza ianao? Hein? Efa hiangatsiakana ny fitiavan'ny maro izy ny tenin'Andriamanitra. Hiantehitra amin'iza ianao? Hiantehitra amin'ny mpaminany? Hiantehitra amin'ny miantehera amin'i Jesosy. Lakile hidirantsika amin'ny lanitra Jesosy. Io no tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Jesosy. Amen. Ny fahamatorana ara-panahy dia miankina amin'i Jesosy. Tsy miankina amin'ny anaram-piangonana, tsy miankina amin'iza n'iza intsony fa amin'i Jesosy. Alléluia. Dia tamin'izay fotoana izay, Misy ro vehivavy izy ireo fa tsy hitako ny tarehiny. Dia henoko izy ireo miteny hoe ndao izy vakian-dry zareo ilay atody dia atsentsin-dry zareo amin'ny vavako. Za amin'io zany mipetraka mivavaka. Mivavaka aho zany miady mivady fa mbola matory zany misy mivavaka zany adiny iray adiny roa dia matory. Dia iny za matory iny tonga zareo. Tonga zareo mitondra ilay atody asisiny amin'ny vavako. Henoko ilay izy zany satria manampy Fanahy Masina. Henoko ilay izy dia za amin'ny anaran'i Jesosy inona zavatra ampidirin'ireto amin'ny vavako. Miady tompoko anao amin'ny devoly ny fahamasinan'ny Fanahy. Amin'io fanahinao masina. Miady amin'ny devoly. Miady amin'ny mpamosavy satria tsy faly izy ireo. Indrindra amin'ny quartier misy anao ka ianao mivavaka dia manelingelina an'izy ireo. Sao tsy mahalala avy aiza avy aiza ireo. Na izy avy any Madagascar na avy aiza, afaka manidina izy ireo, afaka tonga amin'ny toerana misy anao. Amen. Tsy fantatro na avy aiza na avy aiza na avy amin'ny quartier satria raha vao ianao zany amin'io quartier io ohatra, ianao mivavaka ao, fantany izy ireo. Fantany ary misy mivavaka manelingelina antsika. Manelingelina ny zavatra ataon'izy ireo ny vavaka ataonao. Satria izy ireo tsy afaka hanidina, tsy afaka hanao le asa satria ianao mandefa afo, mandefa ny ràn'i Jesosy. Dia mikale ny asa ataon'izy ireo isak'alina. Skirabababababa, Oh, riabasikarabasikarabasikarabasikarabasi. Oh, riabasikarabababababa. Ariabasikarabababababa. Misaotra Fanahy Masina. Oh, misaotra Fanahy Masina. Tena mila fantatsika zanak'Andriamanitra zany. Mitady antsika hitombo ara-panahy mihitsy Jesosy. Ho matotra ara-panahy. Ho matotra ara-panahy. Ho matotra ara-panahy. Ho avy ny mangirifiry. Ho avy ny fampijaliana. Ho zakanao zany raha tsy matotra ianao dian'izao. Ho zakanao zany raha tsy mahaleo tena ianao dian'izao. Arakaraka ny ijoroanao no anosoran'i Jesosy anao hosotra lehibe. Hosotra dernier onction. Dernier onction anosoran'i Jesosy antsika izay maharitra. Ahafahantsika hahazaka ny zavatra ho avy. Hanosotra hosotra dernier onction Tompo. Dernier onction zany hosotra vao hosotra mahery vaovao. Ahafahantsika hiatrika arakaraka isaky ny isaky ny tombo-kase misokatra zany dia manosotra hosotra vaovao ny Tompo. Hosotra vaovao hitomboana ara-panahy. Hosotra vaovao hitomboana ara-panahy. Arakaraka ny tombo-kase misokatra satria zavatra ho avy. Raha tsy mijoro tsara ianao, hiverin-dalana. Tandroany aho raha nivavaka, nahita an'i Petera. Jésus. Et la gloire du Saint-Esprit. Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Azafady. Eto ny Fanahy Masina manatrika antsika. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Nahita an'i Petera zaho. E, hitako ilay olona zany ampijaliana ao an-tranomaizina. Kapohina. Tanana ny tanany anankiroa. Fanahy Masina miteny hoe Petera. Petera hoy izy. Niaritra ny marary noho ny amin'i Jesosy. Io no dernier onction omen'i Jesosy antsika. Ny hoe hosotra omen'i Jesosy tsy hoe anaovanao miracle. Ilaina le miracle. Fa ny hosotra omen'i Jesosy dia ny fahatanjahany ara-panahinao, ny zavatra ho avy. Hitako Petera mikapoka ny sasany, mikapoka ilay miaramila. Miondrika ohatr'izao dia ny tanany anankiroa misy mamatotra. Fanahy Masina miteny hoe Petera. Fa rehefa tianao Jesosy mahatratra ny fahafatesana ianao. Amen. Amen. Dia izay izany le hoe famasinan'ny fanahy zany fa mbola ho zaraiko izay fahitana hitako izay zany ato amin'ny youtube momba an'i Petera zay. Dia rehefa hitako izany izy ireo manome le le atody le ampidiriny amin'ny vavako dia za manaisotra an'ilay izy, manaisotra an'ilay izy dia rehefa nitroka amin'ny anaran'i Jesosy aho dia lasa izy ireo tsy henoko intsony. Ny faharoa koa nisy fotoana nahita misy olona manidy sahalan'ny vorona manidina eny amin'ny habakabaka eny. Dia eny amin'ny vavany misy bibilava, natsipiny ilay bibilava tonga dia eo anilako. Ah! Jesosy! Amen! Raha tsy raha tsy manana fanahy mahery ianao an, ohatran'ny ho lasa adala. Eh Jesosy ô! Nitsangana aho na niodikodina amin'ilay toerana jereko tsy eo ilay bibilava fa ilay izy zany ilay fanahy fa hitako mihitsy ilay izy. Amin'ny tranonao ao nefa, mieritrereta an'izany anaty trano. Izay mahatonga hoe hamasinina amin'ny ran'i Jesosy foana ny toerana misy antsika. Hamasinina amin'ny ran'i Jesosy. Satria ataon'ny mpamosavy trano fandehanana raha vao tsy mandrakotra ny ran'i Jesosy tsika. Nisy fotoana ihany koa, za matory ohatran'io, mahita aho olona manao akanjo mainty izy, vorona aloha izy, dia avy eo izy niangeza, niangeza dia nanantona anah, hanantona anah izy, hitaingotra anah, Fanahy Masina namoha anah. Dia nandrakotra amin'ny ran'i Jesosy aho, nandrakotra ny ran'i Jesosy aho, nandroaka. Ka miady amin'ny devoly izany tsika ho any an-danitra. Miady amin'ny fanahy ratsy. Ka tsy maintsy mila masina ny fanahintsika, mila manao combat spirituel, mila délivrance. Amen. Ataon'izy ireo na trano fivoahana ary ny trano misy azafady a. Aza, tena marina zany, ataony trano fivoahana ary, lotoin'izy ireo ny trano misy antsika raha vao tsy mivavaka ianao tsy mangataka ny ran'i Jesosy. Amen. Zavatra hitako zany, niainako, fantako tsara. Et je ne blague pas. Tsy mi-blague amin'ny ara-panahiko sy ny trano ary ny zavatra rehetra afafin'ny ran'i Jesosy. Alléluia. Satria na ny Tompo, ny anjely ary raha misy loto ao amin'ny toerana misy antsika tsy miditra ao satria masina. Masina ange Andriamanitra e. Na misy fotsiny ao ohatra hoe code na camera an'i satana tafiditra anaty tranontsika ao dia tsy afaka midina ny gloire an'Andriamanitra. Tsy miditra ny fanatrehany raha tsy tsika mangataka ny ran'i Jesosy, Fanahy Masina mino an'ilay toerana, afafy amin'ilay toerana dia amin'iny manamasina Jesosy amin'ny rany. Dia midina izy. Izay nataon'i Moizy talohan'i Jesosy, Andriamanitra niseho tamin'izy ireo dia nafafy ny ra, ilay ra ny zanak'ondry. Tahaka an'izay koa amintsika izao, tsy maintsy afafy aloha ny ra manodidina ny toerana misy antsika, ny trano misy antsika. Amen. Izay rehetra ampiasaintsika. Na io ohatra izao télévision, téléphone ampiasaiko izao, chaîne YouTube, baffle io. Reo envoûter-n'izy ireo raha vao tsy mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Na izy ireo ary lavitra any. Na lavitra any ary izy ireo tsy miditra ato an-tranontsika. Raha vao tsy mangataka ny ràn'i Jesosy isika, hitan'izy ireo, hitan'izy ireo, hitany. Dia miteny fotsiny izy, dia mandefa zavatra izy ohatr'izany, dia maniraka ilay devoly ohatr'izany. Fa isika izany manana fiarovan-dehibe dia ny ràn'i Jesosy. Dia ilay mivavaka tsy mijanona. Vavaka dix minutes tsy andresenao ny, izany ve andresenao ny mpamosavy? Vavaka dix minutes. Hanazava amintsika bebe kokoa moa. Vavaka une heure de temps. Reo nefa mivavaka marivo mandraparainy andro. Reo nefa mifadiana 40 jours. Nefa antsika hivavaka dix minutes, une heure de temps. Alléluia. Na io révélation ny lanitra io, hampisokatra an'io lanitra io tompoko ô. Vavaka tsy mijanona. Alléluia. Hamasina ny fanahinao, vavaka tsy mijanona. Ny fanahy avy any anaty rano, fanahy sirène des eaux, Jezabel, rehetra rehetra, fanahy crocodile, reo miady amintsika daholo reo. Ka vavaka 30 minutes nao zany, na vavaka 30 minutes ataoko zany dia haharesy anao. Tsy haharesy an'io mihitsy, mezany fotsiny. Satria en grade à grade reo agent diable reo. Mandeha par grade. Ataony kilalao fotsiny ianao raha tsy feno vavaka, raha tsy feno fifadikanina, fialam-bavaka, fandraisana amin'i Jesosy, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Tsarovy tsara fa tsy hatahotra anao Satana raha tsisy fankatoavana tenin'Andriamanitra ao anatinao. Amen. Tsy hoe zao le hoe manao délivrance mamoaka eto, ianao efa mankatò, ianao le efa manamasina ny tenanao amin'ny tenin'Andriamanitra araka voalaza teo. Amasiny le tenin'Andriamanitra ianao, dia arahanao le tenin'Andriamanitra. Dia amin'iny fotoana io manao délivrance ianao, combat spirituel, mandositra automatique izy satria atahorako fa tena mankatò ny tenin'Andriamanitra. Le didin'Andriamanitra. Zay nge ny atahoran'ny Satana. Fa tsy ny fahaizako an'ity tenin'Andriamanitra ty akory no atahorany. Na za maminany akory na mahita fahitana no atahorany. Tsia. Sao dia voafandrika antsika amin'izay. Fa izaho le mankatò ny tenin'Andriamanitra. Amen. Io no manamasina antsika. Io no manamarina antsika. Amen. Na fanaovana délivrance zany ange, fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, voalaza ato Jesosy nanao délivrance. Ka raha tsy arahinao io étape io, tsy ho masina mihitsy ny fanahinao. Raha tsy anao ny arahinao ny étape hoe mila mivavaka mandrakariva tsy mitsahatra. Na Jesosy niteny an'izany ange. Tsy mitsahatra. Tsy voatery hoe ianao mijanona ao anaty trano. Misy fotoana anaovanao retraite, misy fotoana hijanonao an-trano, misy ny fotoana na mandeha miasa ianao na aiza andeha eny an-dalana afaka mivavaka. Zay le hoe tsy mitsahatra. Na eny an-tsena afaka mangataka ny ran'i Jesosy ianao. Afa tsy voatery hitatatata ohatr'izao nge ianao e. Fa any anatinao any ianao mivavaka. Alléluia. Zay. Hoe mivavaka tsy mitsahatra. Fifandraisana amin'i Jesosy. Amin'izay fotoana izay mangovitra anao Satana. Mangovitra. Alléluia. Raha ianao mankatò an'ity teny ity, tonga ny tafika ataon'i Satana. Tsaroanao ampatsiahin'ny Fanahy Masina anao izao le teny manohitra an'io. Ankatoavinao le teny dia miala automatique le devoly. Il vient pour tenter toujours. Tonga eo foana izy mitenter, tonga eo foana izy maka fanahy. Fa ianao rehefa feno tenin'Andriamanitra hoe zay namalian'Andriamanitra Jesosy azy le tenin'Andriamanitra nge. Tenin'Andriamanitra ihany namalian'i Jesosy azy. Tenin'Andriamanitra koa hamaliantsika azy amin'ny fankatoavanao. Na mamaly an'io tenin'Andriamanitra io zany efa tsy mankatò, tsy handositra izy. Non, tsy handositra izy. Fa izaho le mankatoka amin'ny teny aho hoe mialà ianao Satana fa tsy voarebirebinao amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy hanao intsony satria izaho efa tsy azonao fijangajangana intsony, dia miala izy. Satria ianao efa mankatò. Fa ohatra ianao miteny hoe mialà ianao Satana nefa ianao manao sipa amin'io. Mialà ianao Satana. Inona zany roahanao nefa ianao manao sipa? Vao mainka mehezana. Amen. Zay le hoe fahamasinana feno tenin'Andriamanitra. Fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Fahamasinan'ny fanahy dia vavaka tsy mijanona, fifadikanina, famakiana tenin'Andriamanitra. Retraite. Izany rehetra izany mitokana ho an'i Jesosy. Mitokana ho an'i Jesosy ianao. Amen. Mifandray amin'i Jesosy ianao. Ianao mitokana iny mifandray amin'i Jesosy. Za aloha tiako le mitokana fa za misy tsy afa-manoatra aho. Amen. Tiako mihitsy le mitokana rehefa tena tsapanao hoe mahazo hery ianao. Noho ny ianao le mizara ohatr'izao. Alamino ny programanao. Alamino. Manomboka izao ianao tsy zaza intsony. Mihamatora ara-panahy. Aza sahirana foana mivavaha ho ahy. Izao ataovy ho ahy. Hum. Fa ianao mihitsy mitsangàna. Mitsangàna. Tsy mora ange mahazo an'ireo pasitera ireo e. Zay vao tsapako hoe tena tsy mora kay ady atrehin'ireo pasitera ireo. Mivavaka ho an'ny mpino izy, mivavaka izy amin'ny asan'Andriamanitra, mivavaka izy ho an'ny fianakaviany, ny ankohonany. Tafoka tsy tafoka lalovana. Dia tsika zany atoritory fotsiny ihany fa pasitera mivavaka ho anah dia hiditry ny lanitra aho. Mba imagineo izay zavatra izay zany. Ohatra hoe hanao examen ianao atoritory fotsiny an, fa i za manantena an'i Rakoto fa izy hi-triche aminy aho haka an'ino moa ty? Hanome valiny anah izy. Dia miandry an'i Rakoto foana zany ianao, Rakoto foana zany antenainao. Ohatr'izay nge le izy e. Tonga ny examen tonga amizay Rakoto mba ambarao anah le ohatr'izao. Dia miankina amin'iny foana zany ianao. Dia mino ianao zany fa ho afaka. Tsy maintsy ianao no miezaka. Ianao no miezaka ny hidiranao amin'ny lanitra hanamasina ny tenanao. Alléluia. Nenah aloha dia zay, zay ny amin'izao vaninandro farany izao. Tsisy intsony fiankinana amin'iza n'iza afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Raha te handroso ara-panahy, raha te hitombo, Jesosy no mampitombo. Amen. Izaho mihena fa Jesosy mitombo ato anatiko. Ny fitomboanao tompoko a, dia vavaka ataonao tsy miato. Io no mampitombo ara-panahy. Averiko foana tamin'ny voalohany hoe dia isaky ny amin'ny 2 maraina mivavaka hatramin'ny 5, adiny 3 isan'andro. Taty aoriana amin'izay aho nanaraka tamin'izay tao amin'ny Femme Affranchie, satria io mpanompon'Andriamanitra io natoron'i Jesosy ahy mihitsy tamin'ny nofy, tamin'ny fahitana, fa zany femme de prière zany, femme de prière, femme de prière. Rehefa nodimandry izy dia Jesosy mihitsy no nanafaka azy tany amin'ny jour de la mort, tany amin'ny prison de la mort. Fa vavaka no nampitombo azy sy nahatonga azy nampiasain'ny Tompo. Vavaka fifadian-kanina. Aleloia. Rehefa natoron'ny Tompo ahy indray mandeha izy, izy anatin'ny vavaka hitako. Mivavaka hitako amin'ny fahitana. Za amin'io mbola tsy nahita ny chaîne. Alohan'ny hidirako tamin'ilay chaîne, tampotampoka hoe hitako hoe ilay chaîne ity hoe ilay vehivavy nofisiko. Alléluia. Ka ianao izany mila ianao manana fiainam-bavaka handresenao an'ireo fanahy ratsy ireo sy fifadian-kanina. Marina fa ady io an, miady ianao isan'andro isan'andro, fa rehefa amin'ny farany ianao mandresy. Izany teneniko antsika izany an, ady amin'ny devoly isan'andro ao anatin'ny trano ao, miady amin'ny devoly isan'andro tafihin'izy ireo, satria tsy eken'ny zareo mihitsy ianao hitsangana hivavaka. Fa taty aoriana amin'izay izany aho an, dia efa hoe sahalan'ny rano fisotroko ny vavaka. Dia nanomboka tareto Tompo aho tato amin'ny YouTube, tamin'izay fotoana izay olona anankiray foana manaraka anah tato. Aleloia. Izay talenta omen'i Jesosy anao, ampiasao. Tsy mila hoe feno olona be dia be za vao zay hanao ny asan'ny Tompo na za feno olona vao zay hanao, fa izay anananao ampiasao. Amen. Ampiasao fa izany no ampitomboin'i Jesosy. Fa na ny ray anananao aza lentikinao dia esorina aminao. Izay ange ny tenin'Andriamanitra e. Aleloia. Nanomboka hatreo ny Tompo nitarika anah, nitarika anah. Fiainam-bavaka ny ataonao. Aleloia. Vavaka satria maro mangetaheta vavaka. Maro mangetaheta vavaka. Ankoatra ny fizarana nofy, ny révélation sy ny sisa, vavaka. Ary manova ny vavaka tompoko. Manampy anao ny vavaka. Miaraka fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra ampianao vavaka. Oh, mahafinaritra. Alléluia. Ary Jesosy faly aminao. Faly aminao izy satria hitany hoe ity zanako ity tsy zaza ara-panahy intsony. Efa matotra. Mihamatotra ianao amin'izay fotoana izay. Mihamatotra ianao amin'izao fotoana izay. Tsy sahirana intsony ianao hoe za andeha harindra andeha fa ianao miezaka anao manokana. Alléluia. Ka tsy zaza ara-panahy intsony ianao. Amen. Ka manàna fiainam-bavaka dia raha fafazo foana ny ràn'i Jesosy amin'ny trano misy anao, any hamasina ny fanahinao dia vavaka sy fadikanina. Zay zany le fahamasinan'ny fanahy. Vavaka fadikanina dia raha vao manonofy ratsy ianao dia fo maraina ianao na adinonao le izy fantatrinao nisy nofy tsy nety dia mandohalia mivavaha mifonà amin'i Jesosy mangataha ny ràn'i Jesosy hanadiovany ny fanahinao. Amen. Satria mila fahamasinana ny fanahintsika, tokony izany ianao hahazo revelation avy amin'ny Fanahy Masina foana. Alléluia. Fa ny devoly mandoto ny fanahintsika. Izy mandoto an'io dia arovy foana izany, arovy mba tsy ho be torimaso, tsy ho be torimaso, tsy mihinana be loatra izany daholo ny atao rehefa hanamasina ny fanahy. Tsy tendan-kanina loatra satria raha vao mihinana be ianao dia mavesatra tsy afaka mivavaka, mavesatra ny fanahy tsy afaka mivavaka, malaky matory ianao, amen, izany daholo no ampianarin'ny Fanahy Masina, tsy mihinana zavatra mamy be loatra, masira loatra, izany daholo no ampianarin'ny Tompo satria manamasina ny fanahinao ange iny e, tsy mihinana zavatra. Za zao dia mbola miady varotra amin'ny Tompo a! Le zavatra miboatiboaty, zavatra efa ela tsy azo hohanina. Amen. Fahamasinan'ny fanahy daholo ireo. Le sakafo tsarovy fa miakatra mankany amin'ny fanahintsika io, mandoto ny fanahy ny sakafo. Ny fanahy mando- ny sakafo mandoto ny fanahy. Izay nahatonga an'i Daniela tsy nihinana ny sakafo teo amin'ny latabatry ny mpanjaka. Satria mandoto ny fanahy. Jereo nge izy rehefa nihinana an'le legume, voankazo, dia nahazo revelation avy any an-danitra. Mbola ho zaraiko eto izay satria nomen'ny Fanahy Masina anah ihany koa ny revelation ny amin'ny fifadian-kanina. Alléluia. Efa nazaivan'ny Fanahy Masina ahy, misy taona tsy manana fotoana hadinoko. Alléluia. Zay zany tena Andriamanitra anjarantsika androany a. Ka mitandrema zany tsika hamasino ny fanahintsika. Aza mieritreritra hoe manofinofy fotsiny io dia vita. Tandremo tompoko. Tandremo fa ny nofy dia mila fahamasinana ihany koa. Ny nofy mila fahamasinana. Misy any amin'ny fahaverezana zay. Voalohany indrindra aloha tsika hifona amin'ny Tompo a, hibebaka tsika, hifona tsika ny amin'ny tsy fana- tsy firaharahiantsika na ny tsy nanaovantsika ohatra hoe délivrance, ny étape, misy étape na ny délivrance, cure d'âme, fifadikana, fitokanana, rehefa nandray an'i Jesosy ianao. Raha tsy nanao an'izany ianao dia mangataha amin'ny Tompo omeny fotoana sy fahafahana. Amen. Hibebaka antsika ho an'ny fanahintsika. Hibebaka antsika ny amin'ny raha ohatra ka mbola tsy mankatò ny teny isika. Satria miankina amin'ny fankatoavanao ny teny no manamasina anao ny Tompo. Amen. Vavaka antsika. Jesosy malala ô manantona anao izay mifona Jesosy ô. Henonay ny teninao tamin'ity andro androany ity Jesosy ô. Henonay ny hafatra nomenao tamin'ity andro androany ity Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Ny amin'ny tsy fahamasinan'ny fanahinay maloto ny fanahinay Jesosy ô. Mivezivezy ny fanahinay Jesosy ô. Satria Tompo ô, tsy nanao dingana izay ny amin'ny fifadikana, ny amin'ny fitokanana. Mifona Jesosy ô, satria miankina amin'olona foana izahay fa tsy niankina aminao, tsy nitady ny tavanao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Mifona ao amin'ny fanahiko Jesosy ô. Raha ny fanahiko Jesosy ô nandeha any ho any, nanota any ho any, tsy fantatray Jesosy ô. Mety tany amin'ny nanaovan'izy ireo, nalain'izy ireo ny endrikinay, nentina namono olona, nentina nangalatra. Mifona Jesosy amin'ny fanahiko, amin'ny nofo rehetra tsy avy aminao ifonako eto anatrehanao. Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Mifona amin'ny sakafo rehetra tafiditra any anatin'ny fanahinay. Jesosy ô, ifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Ny fanahinay Jesosy ô, raha maloto ny amin'ny nofy, ny amin'ny fanahy manambady, izany rehetra izany Jesosy dia mandoto ny fanahinay. Ka mibebaka eto anatrehanao mangataka famindrampo famelan-keloka. Jesosy ô, hiezaka zay, hiezaka zay hitady Anao, hiezaka zay Jesosy hitady fahamasinana ho an'ny fanahinay. Dia ny hivavahanay mandrakariva tsy mitsahatra. Hidiranay amin'ny fahamatorana ara-panahy. Mifona koa zay Jesosy malala ô, ny amin'ny tsy fankatoavana ny teninao. Raha mbola tsy mankatò ny teninao zay dia tsy azo lazaina mpianatra ho ianao. Mifona Jesosy ô. Satria ny Teninao no manamasina anay, ny Teninao no manamarina anay. Ka raha izahay Jesosy ô tsy manaiky ny Teninao, tsy mankatò ny Teninao, tsy mankatò ny didinao, Jesosy ô dia tsy ho masina izahay. Mifona Tompo ô, fa ankehitriny izay dia hankatò, ankehitriny izay dia handray ny Teninao ka hampihatra an'izany, mba ho hamasininao sy ho hamarininao izay. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Ran'i Jesosy hanadio anao hanasa anao. Ran'i Jesosy hanadio ny fanahinao. Ran'i Jesosy hanadio ny tenanao. Ny momba anao rehetra rehetra. Angataho ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ranao Jesosy ô manadio manamasina. Ranao Jesosy ô manadio ny fisainako. Ranao Jesosy ô manadio ny foko. Ny lelako, ny sofiko, ny tanako, ny tongotro, ny foko. Diovy amin'ny ranao zaho Jesosy ô afa-keloka. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô afa-pahotana. Amarino amin'ny ranao aho Jesosy ô. Amasino amin'ny ranao aho Jesosy. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ranao ilay masina Jesosy hanadio hanamasina ahy. Ranao masina Jesosy hanamarina ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny tenako manontolo satria aho dia tempolinao Jesosy ô. Za dia zanakao Jesosy ô. Mangataka Jesosy malala ô. Ny ranao hikoriana amin'ny tenako, ny ranao hikoriana amin'ny vatako, ny ranao hanadio ny tenako. Jesosy ô, omeo fitafiana vaovao aho. Fitafiana fotsy mangatsakatsaka hanadiovanao ny tenako. Tafio hery avy aminao aho. Tafio hery avy aminao aho Jesosy ô. Tafio amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Eto koa izay Jesosy ô dia hisotro ny ranao. Hanadio ny fanahinay. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Hanadio ny fanahiko. Hanadio ny fanahiko. Sotroko ny ran'i Jesosy. Sotroko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko. Ran'i Jesosy manasa ny fanahiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny fanahiko. Manadio ny fanahiko, manasa ny fanahiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, ho fotsy hangatsakatsaka ny fanahiko, hadio hangatsakatsaka ny fanahiko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Dada malala. Haleloia. Haleloia amin'ny ranao Jesosy, saotra Jesosy amin'ny ranao, saotra Jesosy amin'ny ranao. Amin'izao fotoana izao tsika mafy ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika. Ny trano misy antsika fafavintsika ny ran'i Jesosy. Ny trano misy anao fafazo ny ran'i Jesosy. Aleloia. Izay rehetra ampiasainao na amin'ny fandriana torianao fafazo ny ran'i Jesosy. Aleloia. Jesosy afafiko ny ranao amin'izao toerana izao. Jesosy afafiko ny ranao amin'izao toerana izao. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao amin'izao trano izao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy amin'izao trano izao. Ran'i Jesosy amin'izao trano izao. Ran'i Jesosy amin'izao trano izao. Afafiko ny ranao Jesosy amin'ny fandriana. Amin'ny varavarana, varavarankely amin'ny rindrina, Ràn'i Jesosy afafy, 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 fafin'ny Ràn'i Jesosy amin'izao trano izao, amin'ny fondation izao trano izao, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny akanjo anaovako, kiraro anaovako, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny sakafo hohaniko, amin'ny rano sotroiko, rano androiko, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy any amin'ny toilette, any amin'ny toilette, amin'ny chambre, amin'ny lakozia, Ràn'i Jesosy afafy, Ràn'i Jesosy afafy amin'izao chaîne YouTube izao, Ràn'i Jesosy afafy amin'izao téléphone izao, Ràn'i Jesosy afafy amin'izao télévision izao, Ràn'i Jesosy afafy amin'izao baffle izao, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny latabatra, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny tapis, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny gorodona, Ràn'i Jesosy afafy amin'ny fandriana, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy mahery, Ràn'i Jesosy afafy, vafin'ny Rànao Jesosy, vafin'ny Rànao Jesosy, Ilay Ràn'ny Zanak'ondry Jesosy Karima, Ilay Ràn'ny Zanak'ondry Jesosy Karima, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy manasa, Rànao Jesosy, Rànao Jesosy, Ràn'i Jesosy Korina, Ràn'i Jesosy Korina, Ràn'i Jesosy Korina, Ràn'i Jesosy Korina, Ràn'i Jesosy Korina. Riavaskera baba Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, amin'izao toerana izao ny Ràn'i Jesosy, amin'izao trano izao ny Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, Ràn'i Jesosy, tolam-baravarana ny Rànao Jesosy avavy, fa tsy hitan'ny fahavalo, tsy hitan'ny fahavalo, izay rehetra votomaha rehetra ataon'izy ireo dia efa foanako amin'ny Rànao Jesosy, foanako amin'ny Rànao Jesosy, foanako amin'ny Rànao Jesosy, satria ny Rànao dia mahery, ny Rànao dia mahery, ny Rànao dia afo, Rànao dia afo. Haleloia. Hirabashekarababa. L'univers crie sa majesté, chante en gloire et puissance, Force et louange à l'agneau, à l'agneau immolé. À l'agneau, à l'agneau immolé. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly rehetra sy ny asan'ny maizina rehetra. Aleloia. Handroaka antsika ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny fahasaviana rehetra, izay rehetra manafika ny tranonao, izay rehetra manafika niniana ny ankizy ireo amin'ny trano misy anao, ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona amin'ny fiainantsareta. Aleloia. Ny esprit de sorcellerie. Aleloia. Ny fanahy fahasaviana rehetra ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manatrika amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'izao firongaretan'izy ireo. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo amin'ny trano misy anao. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo amin'ny toerana misy anao. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ravao amin'ny ràn'i Jesosy. Satria ny ràn'i Jesosy dia afo. Ny ràn'i Jesosy dia afo mandoro. Ravana ny asan'ny fahasaviana rehetra amin'izao toerana izao. Rànao Jesosy ô mandoro. Rànao Jesosy ô tonga afo. N'aiza n'aiza ny toerana misy an'izy ireo. Ny incantation ataon'izy ireo, ny avotement ataon'izy ireo, ravako amin'ny ràn'i Jesosy, ravako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy mandrava, ràn'i Jesosy manafoana ny asan'izy ireo, ny teny rehetra aloakan'ny vavan'izy ireo, ny sacrifice oman'izy ireo, ny taratasy entin'izy ireo mi-condamner ahy, ravako amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandrava, ràn'i Jesosy ravao amin'ny anaran'i Jesosy, foano amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manafoana, ràn'i Jesosy manafoana, ràn'i Jesosy mandrava, ràn'i Jesosy mandoro, mandoro ny afo, ny afo rehetra alefan'izy ireo, ny tafika rehetra ataon'izy ireo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona fianantareta. Haleloia, haleloia, haleloia. Androaka antsika ny fanahy rehetra ampiasain'i Satana, ny fanahin'ny dragona, ny fanahin'ny dragona ampiasain'i Satana, izay rehetra ao anatin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme. Foanako ny herinareo, foanako ny herinareo. Néanti au nom de Jésus votre force. Ny herinareo dia tsisy ambinina, ny herinareo dia tsisy ambinina, ny herinareo dia efa rava, ny herinareo dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Rava ny herinareo amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy. Rava ny herinareo, ny tafika ataonareo, ny avotoma ataonareo, ny kalibasy ampiasainareo, ny marmite ampiasainareo. Ravako amin'ny herin'i Jesosy. Ravako amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy tonga afo amin'izao fotoana izao. Ran'i Jesosy tonga afo amin'izao fotoana izao. Ka tsy hahita ny manodidina ianareo. Ka tsy hahita ny misy ainareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Karabaseka rava. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy ny tafika rehetra ataonareo. Tafika rehetra ataonareo. Ny fandrika rehetra alefanareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Tsy ampina, tsy manan-kery, tsy manan-kery. Rava, rava, rava. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy ny asanareo rehetra. Forongana hitanareo rehetra. Rava, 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 rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anao. Ran'i Jesosy mandoro anao. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mitroka ny fanahy ratsy rehetra. Haleloia. Ny esprit rehetra mitondra ny fanahintsika. Raha ianao manofy, mety hoe nanofy ianao nisy olona novonoinao ohatra, nanofy na nangalatra ianao, nefa tsy ianao zany fa le fanahy ratsy nitondra ny fanahinao, nandoto ny fanahinao. Roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malalo, ny herinao any amin'ny afo, ny herinao any amin'ny afo. Andatsaka ny afonao, andatsaka ny afonao. Ary andribaka, andrava, androdana ny asan'ny fahavalo rehetra. Mararararararara. Oh rabababababa. Eh rabababababa. Sakara. Oh rabababa. Sakara. Eh rababababa. Sakara. Ravako ny asanao rehetra. Ravako ny fonganentanao rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. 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 Rava, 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 rava ny asanao rehetra. Fonganentanao rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ivelam-pandrika rehetra alefanao ravako, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tafika rehetra ataonareo amin'ny fanahiko. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Izay rehetra tonga combat ny fanahiko dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Efa ny afo ny Fanahy Masina mandoro. Afo ny Fanahy Masina. Ciblé ça, Saint-Esprit. Saint-Esprit, tu vas m'ouvrir mes yeux quand tous les attaques, papa, ils ont m'attaqué dans mes pensées, ils ont m'attaqué dans mes pensées, dans mon esprit, au nom de Jésus, je l'annule, je les détruis, je l'annule, je les détruis. Ravako amin'ny herinao Jesosy, ravako amin'ny herinao Jesosy, ravako amin'ny herinao Jesosy, ravako amin'ny herinao Jesosy. Rava ny asanao, rava ny fonganenao, rava ny anaran'i Jesosy, rava ny anaran'i Jesosy. Ny fiasanao rehetra misakana ny fahamasinako, fiasanao rehetra misakana ny fahamarinako, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra, fonga ny asanareo rehetra, ny fanahy ratsy rehetra manenjika amin'ny alalan'ny nofy, ny fanahy maka endrika biby rehetra, ny boa, ny crocodile, ny chien, ny chat, tortue, au nom de Jésus, j'envoie les feux, les feux, les feux les détruisent, les feux les bila, les feux les détruisent, les feux les détruisent, au nom puissant de Jésus-Christ. Tout ce qui est rava ny asanareo, rava fonganentanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. E rava sekara Sotra Jesosy. Sotra Fanahy Masina. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano. Fanahy Jezabel amin'ny fanahy indray de la côte. Amen. Haleloia. Jesosy malalo. Mangataka Jesosy ny ranao. Afafiko. Dans un Liban en crise depuis 2019, Afafiko la Jesosy société ny civile ranao. libanaise cherche à Afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny ranao Jesosy any anatin'ny rano. Afafiko ny ranao Jesosy any anatin'ny rano. Afafiko ny ranao Jesosy. Ka ny fanahy ratsy rehetra Jesosy. Fanahy ratsy rehetra, fanahy savandrano, fanahy reine de la côte. Fanahy ratsy rehetra Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rieshikarabos. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanao. Rava ny fomba entinao rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny asan'ny devoly sy ny fonga rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tafika rehetra ataonareo. Tafika rehetra ataonareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako, ravako. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tous les esprits qui viennent de l'eau, j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Tous les esprits qui viennent des cimetières, j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux. Tous les esprits qui viennent dans l'air, j'envoie les feux, les feux, les feux, les feux. Les feux des Saint-Esprit, les feux des Saint-Esprit te brûlent, les feux des Saint-Esprit te brûlent. Tous les esprits, papa, qui ne viennent pas de toi, papa. Tous les esprits qui viennent m'attaquer, papa, j'envoie ton feu, ton feu, ton feu, ton feu de brûler, ton feu de détruire, ton feu de brûler, ton feu de détruire. Tous les esprits qui viennent dans l'eau, tous les esprits qui viennent dans l'air, tous les esprits qui viennent dans cette papa ténèbres, j'envoie les feux, j'envoie les feux, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, maraba, sekarababa, ekaraba, sekarababa, rava ny asanareo rehetra, foronga ny entanareo rehetra tsy sambina, toroko amin'ny ran'i Jesosy. Haleluya. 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 Amin'izao fotoana izao tsika mandroaka ny fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka. Et les esprits des animaux. On va l'attaquer, on va brûler par les feux. Au nom de Jésus. Les feux, les feux, les feux, les feux. Les feux détruisent. Les feux détruisent. Les feux détruisent tous les esprits de l'air, tous les esprits des eaux. J'envoie les feux de Saint-Esprit. J'envoie les feux de l'agneau. J'envoie les feux de l'agneau. Les feux de brûler. Les feux de brûler l'air calé. L'air calé au deuxième ciel. Qui empêche ma prière. J'envoie les feux dévorants. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Les feux dévorants. Les brûler. Les brûler un par un. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Marabasi karabasi. Oh rabasi. Oh rabasi karabasi. Le Dieu de toutes les impossibilités exauce ta prière. En effet, Hallelujah. ta lumière poindra comme l'aurore Sotra et ta fanahy. guérison germera Sotra promptement. fanahy. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Hallelujah. Yerkuya bashkarabakati. Tigara washkabata. Seigneur, Seigneur, fais-moi moi. Lève-toi donc et sois éclairé, car ta lumière arrive Hallelujah. et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Hallelujah. Amen, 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 amen. Ta gloire. Misaotra ny Tompo lehibe tsika amin'izay vavaka rehetra nasandrantsika teto. Ny délivrance, ny fanafahana, ny hafatry ny Alléluia. Amen. Misaotra antsika rehetra ihany koa naharitra hatramin'ny farany ny amin'ny vavaka na amin'ny fiderana ny amin'ny tenin'ny Tompo. Jésus, nous t'appelons. Alléluia. Oh Jésus, viens nous aider. Ah, rahampitso ny fotoanantsika. Rahampitso latsinainy amin'ny 7 alina zany. Raha ianao manan-janaka dia afaka manatrika satria misy fampianaran-jazakely atao ato isaky ny latsinainy amin'ny 7 hatramin'ny 7:30, amin'ny 7 ka hatramin'ny 7:30. Dia aorian'izay tsika miditra amin'ny vavaka samihafa, fa juste hoe amin'ny 7 hatramin'ny 7:30 zany dia misy fampianarana sy vavaka fohy kely ho any zaza madinika, ho any zaza madinika. Amen. Raha manan-janaka atsika dia afaka manaraka satria misy zaza vitsivitsy any Toliara zany dia ho arahantsika eto zany amin'izay fampianarana zay. Isaorana ny Tompo zay a. Alléluia. Arahantsika ny direct eto zany. Aiza fady amin'ny 6 ty zany, amin'ny 7 any Madagasikara. Amin'ny 6 ty dia amin'ny 7 any Madagasikara. Alléluia. Zay ngamba isaky ny alatsinainy le izy. Amen. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo any amin'ny fanatrehantsika. Jesosy, misaotra amin'ny fanatrehanao. Jesosy, misaotra Tompo fa niaraka aminay teto ianao. Misaotra Jesosy fitiavanao. Misaotra amin'ny famindramponao. Misaotra Jesosy. Asitraka ny fanatrehanao feno eto Jesosy. Alléluia. Alléluia. Petraka ny am-pelatanao koa Jesosy ny fotoana rahampitso. Ny fotoana amin'ity androandroany ity Jesosy. Tompo, izay tomboka rahariva dia petraka am-pelatananao. Mba hanana fahafahana ny tsirairay avy. Alléluia. Amen, amen, amen. Dia tahin'ny Tompo daholo tsika. Misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany. Voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany. Amen. Ressuscite.